version anankiray dia niova le version tatyarino lasa ABCD zany dia inona ny marina ihany ozy ny olona amin'izao fotoana izao moa zany efa misy an'irony antsoina hoe intelligence artificielle zay manova ny feoan'ny olona sy dia miteraka devitra be efa misy ihany koa ny ataontsika hoe ilay resaka prédator dia resaka fitsokolovana ve zany sa ahoana ity resaka faneho-kevitra ny mpanao gazety kely Borgia ty dia tamina fionana tamina mpianatra na nitondrany fanazava-kevitra ny resahany vaovao mikasika ny hoe anten'ny filohan'ny anteny miaran-doolona Hermana na Razafy Mahefa zany dia tena ho fakafakaitsika eo tokoa zany satria ilay version voalohany dia tany amin'ny France 24 sy ny RFI no nivoaka ilay fanadihadiana momba ny hoe nisy nandrahoana Andriamato Hermana na Razafy Mahefa sy ny sisa zany dia ity anankiray ity dia mivoaka any amin'ny Facebook ilay izy dia mametram-panontaniana ihany rehetrarehetra ao anatin'izay satria izahay mpanao gazety ary zay nitondratsika famakafakany eo dia manana ny fenitra hitondrany ny asanay hoe raha misy ny vaovao anankiray navoaka dia rehefa aveo misy ny vaovao anankiray zay mandiso an'iny vaovao iny dia tsy maintsy ampitoviana ny support ilazana an'izany fa tsy fomba mampanao ny hoe alefa any amin'ny sehatra raisam-pirenena ny vaovao anankiray dia misy vaovao anankiray mandiso an'iny dia alefa moramora ty ananina ty zany zany rehetrarehetra zany dia ho fakafakaitsika ary hojerentsika eo daholo ny antsiprian'izay ny vaovao zany androany mazava ho azy dia miainga avy amin'ny vaovao lehibe na ny fanambarana izay eo ambarany reo anivo ny collectif des candidats eny amin'ny Coliseum ho amin'ity androany ty amfiry ny fanomboany zany amin'ny 2010 ora aloha zany fanetanana samihafa no iainga eny toerana raha ny vaovao izay voaray treto manahoana ny fahavitrehan'ny olona amin'izany asa toy ny ahoana re no ezaka nataony teo anivon'ny collectif des candidats fa dia eto zany tsika amakafakan'izany dia iresaka an'izay rehetrarehetra izay amin'ity androany ty dia misy fampitama vaovao io hoe mandrapahatonga an'ireo ray aman-dreny kabary sy hitondra ny faneho-kevitra samihafa dia misy artiste maro samihafa eny Tarika Mahaleo ny Tarika Midja Liana Prince io tselatra Rakiki ihany koa artiste maro samihafa raha io soratra hitatsika io mialohan' izay fanombohany eny amin'ny Coliseum zay ny zava-dehibe moa zany manoloana ny fiazakazaky ny raharam-pirenena satria le fiazakazaky ny raharam-pirenena zany zao dia tsotra ilay izy niovandray omaly ny filoham-panjakana teto amintsika dia ny generaly Richard Ravalomanana zany no filoham-panjakana nankatoaviny ny HCC io moa zany hoe avaiza le fahefana dia nipita tamin'izy dia takany ahoana ny fandehany zany fakafakatsika mety izy vahiny ihany koa raha sitsika eto vaingany eo ampy ny fotoana afahanysika zany mitondra fanadihadiana mikasika an'izany rehetrarehetra zany raha misy ny sary mivantana efa miainga eny akanja ho an'ny namana teknisianina ao ambadika ao jerentsika fa itsika eto amin'ny vondrony orinasa Drumin dia nomeny ny lehibe tompon'ny orinasa toromarika ny amin'ny anaovana karazana région mahafinaritra amin'ity androany ity zany miainga eny amin'ny Coliseum dia
izahantsika ampifangarona izay sary zay amin'ny saryn'ireo namana mpanao gazety avy amin'ny station samihafa satria ny radio Mada eo, ny fréquence plus eo, ny TV sy ny radio, ny ABC radio sy télé eo, ny Cool TV FM eo, ny MBS radio sy ny MBS fahitalavitra ihany koa ao anatin'izany rehetrarehetra izany manao ny fampitana ny mivantana ny Dreamin sy ny Dreamon ihany koa ny fahitalavitra laseta dia mandefa izao fandaharantsika izao zany dia ampifamenona namana teknisianina eo ny sary samihafa dia ampitaitsika ilay vaovao zany avieny atsonjombe ho amin'ity androany ity zay sy ny atao hoe fampidirana amin'ny ambangivangony angamba ny fiarahantsika mety tsy de tena eto matetika izay amin'ny rahalahy mety isy fiovana ihany koa ny fandaharam-potoana hoe mety vadika apitany zay mivantana ny zava-mitranga eny amin'ny coliseum miainga eny amin'ny coliseum ve zahay amin'ity androany ity amin'ity an'io ity ho hitantsika eo ny fivoarany vaovaona izany zany misy teboka maromaro ihany koa tsy maintsy ezahana hitondrana famakafakany miarabanao zokinay zoky faniry zafy manadany sady miaraba ny ankajy no misaotra ny namana mpiara-miasa rehetra eto anivon'ny fandarana angaredona na io zany ny ABC télévision sy radio na ny Dreamin fahitalavitra sy ny radio, ny Kolo fahitalavitra sy radio, ny MBS fahitalavitra sy radio, ny lasety ny radio fréquence plus sady amin'ny alalan'ny tambazotra sosialy, ny radio Mada, ny radio top na top radio sy ireo namana zay mandefa ny fandaharantsika zay miainga avy anivon'ny faritra maro samihafany dia entona ny fiarabana ho atsika menakafo satria maro moa ianareo zany manoratra aminay dia mialatsy ny tompoko tena tsy vitantsony le kokoa satria tena tsy ampy amin'izany ny fotoanantsika ho amin'ity raharaham-pirenena ity dia tena elana tsiny indrindra mihitsy tsy fahafahana zany manao an'izany fa maro amintsika ny ataovy kokoa zay aty ananina ataovy kokoa zay aty ananina dia eto moa zany mba misy kokoa spécial ihany zany satria misy andihana olo-pirenena marobe miakanjo fotsy miainga iny ivato iny mahazo any talatamaty zany mitanjozotra marobe miaraka amin'ny saina pirenena dia zareo moa no nangataka tamintsika dia miaino izy anatina radio enti-tanana amina écouteur ihany koa amina finday zany dia arabaina anareo zany nefa akoatran'izay talohany nahatongavana tety amin'ny fobe fampitana ny sary sy ny feo ho an'ity angaredona tamin'ity herinandro ity dia nanahandrana niodina manodidina ny coliseum manodidina n'Antananarivo ny zarazara zany izahay satria rehefa omaly moa rehefa vita ny fandaharantsika araka ny nambaranay taminareo dia hoe tsy maintsy misy zany ny fiomanana meloha amin'ny zavatra horesana sy ny zavatra ambara manoloana rehefa vao maro samihafa atao anatin'ny efatra amby dia rehefa vita mifandarana dia midinika indray zay ny amin'ny hoe voaresantsika daholo ve zay tokony resahana nanahoana ny fivoaram-baovao androany nanahoana ny fiomba ny zarantsika ny vaovao nanahoana ny fandraisan'ny olona maro samihafa sy zay mety ho fivoarany zava-misy eto amin'ny firenena sy zay mety hitondrana indray ny fandarana raha-pitso iny le hoe débriefing zany ka tao anatin'izay dia hoe ndaotsika zalalo hiezaka iodina hijeriny zava-misy eny amin'ny kianja samihafa eny raha ny zavatra tsikaritra aloha zany satria samy manana ny lerany voan'ny trano ny zahay dia nahatsapana sy nahitana andiana olona marobe mitanjozotra hamonjy ny coliseum tany amin'ny sehatra maro samihafa tany nanao fitsinjarana andraikitra zay ny tenako tadia amin'ny faritra bypass sy ny atsimon-drano iny niodina moramora avy any anosy zato tany ny namana ary fidiramanandray be dia nahazo ny ampivoatanana nahazo ny taty amin'ny ilany 67 atamena sy manodidina iny enkianjarakotomanatsoa dia nikisaka nakany sabotsina mena avaradrany niodina nakatia hivato taty nahazo ny lalana tsofinondro sy ny karazany isiratolo-janahary kosa dia niezaka ny manodidina natsonjombe mihitsy no jerevana ka teo ny nahatsapana sy nahitana ny amin'ny hoe misy andian'olona mitanjozotra
rehefa antanina sy resahana ary rehefa mahitana ihany koa dia hoe any Tsonjombe ny fotoana zay moa zany eto amin'ny fandarana angaredina no apita amintsika ny fandarana zany a miezaka eo ihany zahay e araka ny fandaminana teknika ny amin'ny hoe ahoana ny faisabilité teknika ahafahanay midina eny an-kanja ihany koa satria mba ilaina ihany koa ny mampita ny zava-misy mivatana. Ny toetrandro raha mihoatra ny tamin'ny heriny somary ohatran'ny malomaloka zao vanim-potoana zao moa zany natao hoe efa hiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratritsika raha tena ao anatin'le tsinjara taona amin'ny vanim-potoana dia any amin'ny volana novambra any vao tena hoe fahavaratra fa ity moa zany manasasaka amin'ilay ririnina miampita makaty amin'ny fahavaratra dia misy an'le mafampana misy an'le mitady angatsitsika dia misy an'le manasaraka kely rylay fito izy ireo ray aman-dreny taloha sy ny sisa misy an'izay dia somary malomaloka kely ny andro fa ny hafanany ny olona zay amonjy eny Antsonjombe amin'izao fotoana izao dia tena goavana dia goavana mihitsy toy le tamin'ny heriny ihany toy le tamin'ny heriny dia aingana be le azakazaka mandeha amin'izao fotoana izao ary ny zavatra tsikaritra enikajy rakotomanatsoa dia tsy hoe ny dadafara sy dadatoa sy rineny fara sy rineny toy ihany no mandeha fa ombambady amanjanaka andray zany izy ity amin'ity androany ity zany dia misy an'ireo mitondra an'ireo zazakely misy ihany koa no mitondra an'ireo hoe zaza akizy moa zany efa manomboka miditra aminatin'le adolantseto ezaka ny ahafantatra ny zava-misy eo amin'ny firenena dia gaga ihany moa zany raha ohatra ka nandeha niodina teny amin'ny faritra tatia lasoriny fa dia nisy nanomana mihitsy sakafo maivana vary sy paty dia hoe atao inona dia any zay ny sakafo fa manahirina le tsangatsangana fa sady meno kabary no miandro ny kandida dia mba afaka manome sakafo an'ny ankizy. Misy ny manao organisation fiara maro samihafa ohatran'ry Christian Tabera sy ny ekipa zao misy avany manakara tonga ao ry Romario sy ny sisa dia efa ohatray tena manao organisation lehibe mihitsy ohatran'izany ihany koa ny eo anivon'ny G5 ohatran'izany ihany koa ireo fikambanana maro samihafa zay na raisanay afatra zany tamin'ity androany ity misy fikambanana maromaro izy eo zany dia samy anao an'izay hetsika izay zany. Ny mpanakanto io hita amin'ny sary io zany dia ny tarika mahaly eo dia ho avy eo ihany koa i mareo dia mijà dia liana prince eo tselatra ry erika zany efa teo izy tamin'ny heriny teo ry rakikia ry Jaco ny green ihany koa ho avy eo maromaro reo tarika ho avy eo ry zanaka loatra reny manko efa anisan'le tena mpanafana sehatra mihitsy ry Arnold ndraindray ohatrany hoe adino mitanisa fa i Arnold koa tsy akiala mihitsy ny zany bantana tsirabe tao amina bao tamin'ny fotoanandro zany anisan'ny tena mijoro ho an'ny tanindrazana miaraka amin'ny akanjo fotsy efa eny daholo ry zalahy amin'izao fotoana izao satria dia nifandray tamin'ny teny amin'ny collégium Tsonjombe zahay teo dia hoe efa reo eny ny mpanakanto efa manafana sehatra satria zany eo ihany lay fahatongavan'ny kandida fa lay hafanana ambiance fampizarana ihany koa raha nambaran'ny olona teny atoerana dia hoe misy ambiance nge le miainga amina point anankiray dia ohatran'izany ohatra ny ansabotsina mena miainga avy eo amin'ny total eo dia miara amin'ny tanjotra miaraka amin'ny banderole rehefa mahita sary moa zany namanao technicienne dia ezaka ny androtsaka amintsika eto zany izahay dia eo ary vao miteny dia efa aingana be mihitsiny ndraso aloha enikajy miezaka mamantatra an'le sary mitady an'le topo an'le tanàna ary zalahy aizy ity fa misy olo-pirenena zany mitany zotra zao hitantsika zao dia tony zany no endriky ny fidirana manao rano lava eo amin'ny collégium miditra tsikelikely ireto zany le tanteraka mihitsy inikajany amin'le hoe fa inona ary moa ty resahany ty tsy voavidy vola dia zao tokoa zany le izy satria tsisy organisation ambola tsisy organisation ana t-shirt tsisy organisation ana riz cantonné tsisy organisation ana ticket tsisy organisation ana carte tsisy organisation ana koveta tsisy organisation ana robe tsisy organisation ana polo sy ny sisa fa tena hoe organisation citoyenne ao anatin'izay fijoroana hiaro ny tanindrazana izay
de zay zany no fahatongavana marobe zay manodidina eny amin'ny collégium am'izao fotoana zao tamin'ny herina anolo kely fanamariantsika enikatsa satria ty mba nisy zavatra nafinaritra ihany de ozy izy le mpivarotra tamin'ny heriny hoe sady mitolona no mitady vola tao ivelany tao tena azo lazaina hoe nety zany ny chiffre d'affaires andranamana tamin'ny heriny a nandeha tsara ny rano nandeha tsara ny boisson efa kopinareo zany rehefa le boisson hoe ty ivela mihitsiny zany nandeha tsara mihitsy de nandeha tsara ihany koa composé sy lasopy sy ny sisa zany a mifameno hoe mifampila ny tsirairay zay mamaly an'izao antso izao zany a tamin'ilay nandeha tany andramena talata maty ihany koa de nisy napita havatra ihany koa hoe tena nampitombo an'ilay jus de fruit zay nivarotana satria tena zay le izy tsy hoe tsy mandeha ny tsena rehefa mandalo ny netsika fotsy fa vao mainka mandeha ny tsena raha ohatra ka nalany jus de fruit teo amin'ny 10 litre teo na 10 litatra de afaka nampitombony ny mpivarotra zany satria dia mitombo ny filana zany ary tsisy fahaverezana sy fahapotehan-javatra sy fanomban-javatra rehefa mandalo ny olo-pirenena miakanjo fotsy ao anatin'ny collectif de candidat fa tena mandrotsaka mihitsy ny aminy hoe mividy zany hoe mandeha zany ny tsena fa tsy araka le resana hoe la etsika ataonareo ane ka tena manimba mivarotra e manimba ny fitadiavana e fa tena mifampila mihitsy ao anatin'izay ny platra manomana kely mono miboby any anaty posiny ny mpivarotra ihany koa mahita hoe reto olona milahatra reto mila rano mangatsitsika reto olona milahatra reto mba mila pain lasary mila pain pâté kely tsotsotra mba mila jus kely tsotsotra mila voankazo akondro sy ny sisa de lasa miazakazaka mipasiteky aza moa nandeha be mihitsy ny teny amin'ny farifaritra Anosobe teny satria tsara le ranona pasiteky iny mangatsitsika sady misy rano nitadiaviny vatana le izy ohatran'izay le mifampila le izy ao anatin'ilay etsika zany tonontsika ohatran'izay ny antony mahatonga hiteny an'izany manko de hoe misy miteny fa tena manimba-tsena mihitsy le filarana tena mpiandohana tany fa tena hay le izy tena mifanohatra an'izay enikajarakoto manatsoa tena voamaika zany mampitombo am'le filana le izy satria sady mianatra mifampitsinjo koa ny fiarahamonina no mianatra mifampiaro tsy manimba zavatra tsy mamotika zavatra zany ny tena soroana evitena ao anatin'ny tony etsika tony iverenako am'izay zany satria misy message voaraiko eto ny amin'ny hoe fa maninona ny tsy tonononao zahay fa zay koa inge aty efa niala vao marainy aiza moa zany anymery tsy atosika ny anymery tsy atosika zany pirenena voalohany zay fa niry a misy vaovao zany voaraitsika ny amin'ny hoe lasa sarotra be ny miditra am'ireo aksa efatra miditra ty andrenivohitra am'izao fotoana zao de mia ihany olona hoe no asarotina ve zany satria be de be zany ny olona zany avy any amin'ny lalam-pirenena voalohany avy any ambady fotsy any amin'ny lalam-pirenena fahafito ny avy any amin'ny faritry manjakandrina sy sisiny avy any amin'ny lalam-pirenena faharoa ny avy any mahitsy sy ny sisa avy any amin'ny lalam-pirenena fahaefatra no miditra eto zany de hoe tratra orina any amin'ny resaka embouteillage zany amitsika miteny misy ara ny avy any anjozoro be de hoe tavelano any any keo zany fa hoe iazakazaka monjy an'ilay aty zany de mametra-panontaniana mihitsy hoe tena ny elanelana kely de kely ilay ale fa enjana be ny manala an'ilay elanelana zany pitatafika nosozato miitsoka tanteraka zany dia hoe to misy toromarika eny amin'ny asarotiny zany fotoanany fitoanan'ny fiarakodiany ko no ao anatin' zany rehetrarehetra zany fa apitaitsika ihany zany ny vaovao tahaka zany de ny olona ihany koa somary nipatitaka tamin'ity marainy ity tsisy an'le fengana isaky ny teboka patitaka satria teboka fanazavana anakiray zay hoe tsy nisy an'le point de repère ny fampizarana zany tahaka ny mahazatra de hoe avy ety zay de mirona mandeha makany amin'ny ilay toerana zany anaovana an'ilay eny tsonjombe zany fa hoe samy eny ny fotoana fa anakiray any ko fa nirazafy manatany napatitaka ny olona le hoe misy sa tsy misy le izy alady le izy sa sabotsy to ohatra ny tapitra amiray ony le izy de mifangaro vora koa zany ny rehetrarehetra
mahatonga atsika manipika zany ety-paniboana hoe tena sahotaka mihitsy zany hatramin'ny ary ny zavatra tsikatra androanomarina dia misy tokoa zany ny namana zany tsy mahalala hoe inona ny tena ofisialy na tenisa aza fanazavana zany netitsika dia androany zao marainy zao zany zay vao mandamina rehefa manaraka fandarina angaredina sy mahita ny afisy samihafa zany sy ny fanentanana samihafa ny amin'ny hoe ay androany sabotsy any le izy dia manomboka amin'ny raiky ambin'ny folo ora zany hoe tsy ho tapitra amin'ny ray mihitsy zany le izy raha ny zava-misy zany amin'izao fotoana izao ny momba ny hoe hatramin'ny firy ny afarany dia ny collectif de candidat zany no mandamina an'izay eny akanja fa ny razafy manantany fa ny titsika apitaina dia hoe misy fiantraikany tamin'ilay fiangan'ny olona zany tamin'ity androany ity ilay fampisavorovorontsaina le fanapariparitahana ny vaovao ilay ataontsika mihitsy hoe omeko tsy meko teo amin'ilay resaka autorisation teo amin'ireo sakorikany amin'ny hoe izy candidat ampiasa ny folakandro dia tsy maintsy zao dia tsy mety indray ny sabotsy fa lady rehefa aveo indray ny lady kay tsy misy fa atao sabotsy any fa sabotsy any indray no mena dia zany rehetrarehetra zany nanahirana andrehetra fa io moa zany izy fantatritsika amin'izao fotoana izao fa na dia misy fiantraikany ho an'ireo olo-pirenena samihafa zany amin'ny fandaminana isan-karazany ny programma maro samihafa tamin'ity androany ity dia nametraka ihany ny collectif de candidat hoe nafiry ny olona tonga eo dia tsy maintsy mirosotsika ao anatin'ny fanazava-kevitra efa mazava amin'ny olona raha teo ny antom-pijoroana zany amintsika miteny zao dia manao antso avo ny eo anivon'ny collectif de candidat hoe ny fotoana zany dia eny Tsonjobe eny Pasapito eny misy mpianatra maro samihafa tanora eny amin'ny avy eny Akatso eny zany zareo zay maromaro ny manao andehany amin'izao fotoana zao iazo na Tsonjobe raha ny vaovao izay voaray zany dia manao organisation kely samihafa zany isanantokony isa tokony zany ny sehatra isan-karazany ny syndicat ny antoko politika ny mpianatra ihany koa fiarahamonina sivily isan-karazany amintsika miteny zao zany ao anatin'izay atao hoe lalana andehanana miazo ny eny amin'ny collégium Tsonjombe izay fa azavaina ihany zany ilay hoe antony mahatonga an'le hoe sarosarotra ho an'ny olona ny tena nahazo ilay fandaharam-potoana rehefa be loatra ny vaovao zay ny fampitaona zany nanodikodina sy atao hoe nampiparitaka ny tena information zany tsy nahatonga ny olona maro tsy nahita izay tena ho sarangotana vokatr'izay vaovao samihafa ny safotofoto hatramin'ny omaly zay fa dia io zany izy androany ihany ny fotoana zany eny amin'ny collégium dia efa misy ny organisation ataon'ny olona samihafa amin'ny fizorana zany mandeha eny toerana amin'izao fotoana zao dia ankilan'izay ihany koa teteboka anankiray zany ampitain'ny namana eo anivon'ny collectif zany mampita vaovao momba ny hoe mila azavaina fa hoe nahazo alalana le izy be dia be ny olona nametraka fanontaniana tokoa hoe fa nahazo alalana ve sa tsy e ao anatiny dia itsika moa zany mitondra fanentanana foana fa ny irazafy manantany hoe ny votoatiny ijoroana dia ilay firenena ary ny rindran-damina taritin'ireo anivon'ny collectif de candidat dia mipetraka ao anatin'ny atao hoe fiaraha-mientana natao ny dingana samihafa ary nyvoaka omaly ny alalana afahana mampiasa na Tsonjombe zany nitoyany sy izay endrika isehony zay indray dia ireo collectif de candidat no manandamina azy eny toerana fanontaniana rasan'ny olo-pirenena amin'izao fotoana zao dia hoe inona ilay fanambarana mankadiry ho ataony eo anivon'ny collectif de candidat amin'ity androany ity inona no votoatiny zany fanambarana zany izay ho fantatra zany amin'ity androany ity manoloana nylay fiainam-pirenena dia ny collectif de candidat ihany koa dia mametraka fanontaniana androany hoe toy ny ahoana ny olo-pirenena ihany koa dia mametraka fanontaniana androany hoe toy ny ahoana ny heverin'ireo anivon'ny collectif de candidat fa andaminana nylay 20 andro 20 andro sisa tsy ahatongavana any amin'ilay fotoana izay nanambarany teo anivon'ny gouvernemanta fa dia tsy maintsy anatanterahana ny fifidianana na inona ny zavatra hitranga na inona ny zavatra iseho zay zany lay fanontaniana andrasan'ny olo-pirenena amin'ireo anivon'ny collectif de candidat amin'ity androany ity voarainay mpanao gazety zany ary ampitainay ato anatin'ny fandaharana angaredona hoe zany rehetrarehetra zany dia mila mazava ao moa zany ary tsy fanomezantsiny ny olo-pirenena zay hoe fa ahoana ihany efa hita fa nakany miaritsy atosika tsika be olona be tsy fakahitany zavotany nakany avaradrano tsika be olona be zavotany
ao anatin'izay mandeha tany 67 tsika eny akasa enina motana be olona be raha notetezana ny lafy efatra Tananarivo dia tonga marobe ny olona maneho atrany zany ny olom-pirenena fa miaraka ary tena manohana ny ampijoroany reto eo anivo ny collectif de candidat reto fa tamrovina nefa zany de ho tonga atraiza dia eo mihitsy moa ny alay-panany olom-pirenena sasany amin'izao fotoana zao miresaka momba ny hoe tena ahoana no toy an'izy ty mbola mety ve le pacifique le pacifisme mbola mety ve ty etsika hoe atao ampilaminany ty manoloana ny heverin'ireo olom-pirenena hoe tena fandikan-dalàna mitoy miopampana mitrangy eto amin'ny firenena mametraka an'izany fanontaniana zany olom-pirenena fa nirazafy manantany ary andrasana ho valin'ny collectif de candidat zany ho amin'ny androany momba izay atoy an'ity raha ty zany dia alamitsika sy arindratsika eo zany miantso aty nisy lombavambahoaka fidèle Razarapiera dia mety misy vaovao zany izantsika vetivety rehefa avy eo député Todosoa Andriamampandry moa eny amin'ny collégium misy azy Atsonjombea dia hiditra mivatana eo député Todosoa Andriamampandry izay hilaza ny zava-misy eny amin'ny collégium Atsonjombe amin'izao fotoana izao satria efa eny moa izy ny tenany enkajara Kotomanantsoa rehefa vonona amin'ny antso Antarby dia ny namana teknisianina no mandrindra azy eo marobe ianareo no miantso anay hoe toa tsy voatoninareo zay fa miainga avatiana any tena miala tsy ny tompoko aza bedesina aloha zay efatra amin'ny rahalandro any satria hitanareo dia zay mirahalahy zao ny eto amin'ny plateau eto izy mirahalahy dia mbola miasa ny etsehatra any dia mety misy ny azonay vaovao mety misy ny tsy azonay vaovao fa raha possible député Todosoa efa misy numéro lasany aminao any dia zay no hiatsona satria dia miandry ny fidiranao mivatana eto amin'ny fandarana zany ny vahoaka amin'izao fotoana izao ny solombavamboaka zay efa misy eny atoerana misy ihany koa ireo olom-pirenena zay efa eny atoerana zany ity zany dia hoe ny masoandro mody no mampalahelo somaty fa dia tena fiaonandehibe mihitsy amin'ity androany ity rehefa ao ny solombavamboaka Todosoa afaka manome toromarika ny teknisianina ay eny ary efa ao amin'ny antso Antarby maheno anao monsieur le député miaraba tompoko paletana ary miaraba vahoaka malagasy tena koa zany dia efa mety atonze fotoana zao hoe manatika vatana ny zava-misy aty miaina vatana ary hitatsika efa ambiance efa maro ny olona tonga fa mbola mahitana atsika rehetra zany zay any avavady any zay any Andalabe any mba ho tonga amin'izay efa nomboka ela marina fa mapotaka ny embouteillage dia mbola betaka tsika no any anaty bus any fa raha azo atao dia aloha misy aloha miala amin'ny bus dia mandeha tongo tsara mety satria miandry atsika ny androany zany dia ampitehotsika dia moissation de force ho fampitehoana ny fanjakana fa tsy makasitaka ny fanjakana io isika vahoaka aro aseho atsika fa mijoro isika ao anatin'izay rehetra zay fa be zavatra tsy mety eto amin'ny tany sy ny firenena zavatra tena hoe natezitra atsika ary nagaga koa zany dia efa tamin'ny lasinainy naterina ny autorisation raha ny tena izy tokony 72 heures na 48 heures aloha dia efa tokony aly ny autorisation fa napila frein zareo atsika efa omaly vo hoe amin'ny lahady izy efa ny anao ansena hoe amin'ny lahady ateo indray niova indray avy eo hoe asabotsy androany le zany tena dia matahotra ry zareo hoe ho fen'olona eto dia ho afabaraka ny comité international afabaraka amin'ny firenena rehetra ry zareo dia atao mihitsy dia taflainy zany autorisation zany fa isika vahoaka efa vonona foana nahoana fa dia androany zany efa asika omaly ny autorisation dia manetana atsika ho tonga tena maro be androany
ataotsika amin'ny deporta mihitsy ny collégion mandroany mba ho fatany fa efa tsy makasitaka ny fanjakany itsonytsika sisy fitondranisika nisika amin'ny zao fotoana zao efa maro ny tonga fa mbola maro koa ny any ivelany any mbola maro ny any an-dalana manitra atsika zany mba ho malakilaky sika ao anatin'izay satria ho atombontsika amin'ny fitaovy vavahary ilony zavatra iarahantsika angany ao afina kely mihitsy zavatra ataotsika androany ny fitaovy vavahana dia isy ny lahateny maro samihafa ary misy io zany ny artiste maro de ho avy eo zay akalaza matiteny afa tsy maly eo sika zay irasan'ny vahoaka eo koa no ny maro samihafa ary anzay anjara tsy teny daholo ireo solotena ny mpitary lidera politika ao anatina antoko eo ihany koa ny solom-bavamboaka ary indrindra zany ireo kandida zay itora ny fanoteviny ary vaovao mahalina very mahalina no ambaran'ireo kandida ho atsika vahoaka malagasy ambety teny zany am'izao amin'ny vahoaka dia kely sisa dia hipoaka ny sambolany ary hoapoaka tsika io ary tsy amelatsika io efa mandovitsiry zareo amin'ny zao fotoana zao zay ny teo eny efa miady atsara efa mifamindry fandrahorana na fampitahorana fandrahorana zany tsika dia lamina tsara azo matara ny autorisation zava-maneno aty efa milamina daholy ny olona efa miamaro fa esatsika tany mba ho tonga maro isika ao anatin'izany satria mikatona zany mba ho fanehoana fa miray fotsika malagasy miray fanahy sika ary miray saisika fa misy tsy matahototy misy fanjakana tsy matahototy eto misy fanjakana mampitana vahoaka eto misy fanjakana eto manao zay manahirana manao zay mampandra ny vahoaka ohatra am'izany eo ny délestage eo ny ranotapaka isanandro eo ny fitenana miakatra eo ihany kio zany ny faripanemana ny fanananasa tsy vejerevana ny tata eo ny kolikoly ary eo ihany koa indrindrindra ny fantahana ny lalàna velona sy ny lalam-paharorenana zay mahazo ny vahoaka sy ny firenena koa dia manetana firenena zany mba ho tonga fa ambiansa zany aty mafinaritra ny aty mateotino aty vahoaka mifaly vahoaka miopy ary vahoaka tena hoe efa maika mila fanovana mila fiovana ny vahoaka aty Antsonjobe zay le zambara ifaniry tiany kady fa dia mirary soa ny vahoaka malagasy ary mirary soa tsika rehetra fa mba ho vita soamatara atakany tsika andavany ny zavatra zay ho ataotsika amin'izao fotoana zao makasitraka ny solom-bavoaka ny Madagasikara voafidy tetsy amin'ny boribory tamin'ny fahenina isika andre mampandry todosoa manampy zay niditra mivatana eny Antsonjombe izy moa zany miaraka amin'ireo ekipany avy any amin'ny boribory tany fahenina niditra mivatana teo amin'ny tantara ny zava-misy amintsika ireo tsara ho fantatra ary manentana trany ny olom-pirenena mba ho avy eny Antsonjombe hanao an'izay firaisan-kina hita maso zay ny amin'ny zava-misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana amin'izao fotoana izao dia manohy ihany satria raha ny fampitambavao tonga ety amiko dia ny association zanak'androy dia efa ena toerana koa amin'izao fotoana izao ajanony ty Vande Rajoely zay no ao anatin'ny banderole zay hoentin'izy ireo enikajy arakoto manatso be lehibe miresaka androy ianao dia misy vaovao zany zay voaitsika ihany kio ihany hoe fa miandry ny fandaharana hatramokoly zany zareo tany ny faritra tsy monosiny zany misy tokotany maromaro any be fandrena sud district Morombe efa ao misy lombavam-bahoaka ay zay vao mandeha azafady re olona fa tsy henonareo tsara ny feoako teo maromaro zany fanira zafa manatany hatrany androy rehetra any manaraka atsika zao aloha
tena misy vaovao maro samihafa voaraintsika eto ny amin'ny tena asarotona mihitsy ny resaka fifamavoizana idirana mahazo an'izay afatra zay misy tsika ato ny aksarn ny aksarn 4 ny atrany amin'ny faritry talatany volonondry sabotsina mean'iny zany zao dia sarotra be mihitsy ny miditra tiana lamaintsy ny sisa ny io zany tena atao hoe mahavariana moa zany lay zavatra mitranga fa zay zany ny zava-misy amin'izao fotoan'izao hoe lasa misy fampiasana mihitsy ve zany le fandaminana fifamavozana mba hahatonga ny olona tsy ho tonga ara-potoana atia tronjombe zany satria be deaibe zany ny olona zay nanainga tongotra mihitsy avy any amin'ireo faritra manodidina Antananarivo amin'izao fotoana izao zany ny solomavambahoaka Fidèle Razarapera dia hiditra hoe tondra fanazavana mikasika ny fotoana androany raha ny fantatra dia hatramin'ny fitora sasany arivo no ahafahana mampiasa ny eo anivony Coliseum zany a raha ny vaovao zany izay voaray zany hoe mandraparivony andro ny lanonana androany eny amin'ny Coliseum eny raha ny fampitambavao avy amin'ny tompony andraikitra zany amin'izao fotoana izao de verina fa tafidy zay afatra zay zany ho amin'ity androany ity ary rehefa mametraka ny pitsopitso samihafa ny any amin'ny faritra atsimo resahako kely ihany any Befandriana Sud any Morombe any misy bureau de vote manahirana zany ao amin'ny atao hoe village manoisy ny hoe ampoza zany de misy resaka tsy fandripahalemana mivaidivay ihany koa any amin'izao fotoana izao mampita vaovao ihany moa zany olo-pirenena dia zahantsika apitaina araka izay fahatongavany vaovao zany fa dia zahantsika lamina sy arindreo zany ny ataontsika hoe fampitana ny antsiprian'izay rehetra izay efa manomboka tonga ihany ny olona zany amin'izao fotoana izao eny Tsonjombe raha ny fampitambavao zay voaraintsika fanirira zafy manatany amin'izao fotoana izao fa mbola maro ihany koa ireo hoe zao vao miainga ny atokantrano dia tsika zany dia mamaritra hoe tsy tara mihitsy akory tsy tara mihitsy raha izao zany zay vao manainga tsy tara fa mila maka toerana ihany mila miainga mihitsy zany dia mandeha satria hita teo dia hoe raha andray bus aloha zany dia efa mety ho voasembatsemba raha andeha tongotra ihany koa miarakaraka miankina amin'le elanelan'le toerana sy Tsonjombe zany fa mila mianticiper an'izany dia azo antoka dia hoe tena tsara ny ahenona ny votoatin'ny kabara zany sy ny ataontsika hoe antsoantso ary ny lahateny fanambarana lehibe izay ho ataony eo anivony collectif de candidat ireo fanontaniana efa napetratsika teo ihany koa dia tsy maintsy androany no amalininy eo anivony collectif de candidat satria raha isaina ny herinandro fa niry razafy manantany dia iray volana katroka omaly no anisiny ty etsika ity zany nanomboka ny 2 octobre zany raha ilay jour ouvrable zany no isaitsika ao anatin'izay raha tonga zany ny amin'ny alatsinaino avy zao dia ray volana katroka tao anatin'ny ray volana nitolomana inona no azo aky eo ampelantanana dia mizotra makaizy tsika dia toy ny ahoana ny fandaminana sy ny rindran-damina ny amin'ny tohiny-tolona satria rehefa jerena ihany koa zany ilay sary miainga etsakilany dia azo ambara zany fa dia manenjana ny eo anivon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao zay zany le izy rehefa jerena manenjana ny anivon'ny gouvernement amin'izao fotoana izao raha moa fa ny zafy manantany dia tena mametra-panontaniana zany tsika satria nahazo fanampim-baovao tsika hoe tofilo hafa no mitariky ny conseil des ministres rehefa miresaka raharaha ohatra zao tofilo hafa indray anefa no mitariky conseil des ministres rehefa miresaka raharaha ohatra an'izao vapahatsika io zany vaoboasantsika io zany rehetrarehetra zany zay moa le hoe aiza ho aizany zany ny ara-dalàna sisisa fa eny tsefatsefaneny tsika dia hitondra famakafakana ihany fa ny razafy manantany sady ampita ihany koa ny vaovao zany arakaraka izay fivoarany eny amin'ny Coliseum na manafanita tsy maintsy ho resantsika ny fanapaha-kevitra zay navoaka ny ACC satria moa zany tsika enkajy arakotomanatsota amin'ity fiandohan'ny herinandro ity dia tena ny resaka momba ity ACC ity asa ve no isika tena ny teny izany tato anatin'ny fandarana no nampiazakazaka ny ACC andray fanapaha-kevitra haingana manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena satria tsika dia resaka hoe misy ireo antotantaratasy eo ampianasana valy ny tokony avoakan'ny ACC satria miazakazaka ny raharam-pirenena amin'izao fotoana izao dia tena namoaka tokoa le ACC fa tsy niazakazaka tany amin'ilay hoe tena fametrahana n'izay tena fantikana amin'ny famakina ny lalàna solomaso iarovana ny lalam-panorenana izay na gardien de la constitution
fa nanana solomaso manokana de rehefa mijery an'le fanapahan-kevitra io recevable ankoatrany hoe recevable dia antonjavatra ihany eny vaoaka fidèle raha zara Pierre aloha tapahako kely fa tsy maninona fa raha maheno anay ianao zoko be fidèle raha zara Pierre avy hatrany dia afaka manazava anareo video amin'ny angaretina mamen'ilay fitenenana amin'izao fotoana izao misy fanazavana tokony hoe tsika ihany satria hoe sao dia mampirorosaina n'ilay fombatsika le izy mikasika an'ilay hoe fe-potoana ahafahantsika mampiasa ny collision eny Antsonjombe tamin'ilay taratasy fanomezan-dalana nomeny préfet dia nisy filazana ao anatin'iny taratasy iny hoe eo amin'ny paragraphe faharoa fa nisy candidat anankiray hirotsaka ho fidiana filohan'ny repoblika nanao filazana fa ampiasa ihany koa ny kanjana Antsonjombe Rapitso alahady. Io candidat tenenay moa dia efa tenen'ny préfet mivantana mihitsy tamintsika zany hoe ny candidat citeny Randrena Soloneko. Omaly nefa zany tao anatin'ny fandarana miara-manonja dia niditra mivantana ny candidat citeny Randrena Soloneko fa tsy ampiasa ny Antsonjombe izy Rapitso zany izy ny fombanazy Rapitso fa ny fandaharam-potoana zareo dia any Fianaratsoa zareo Rapitso any Fianaratsoa. Io zany tsy marina zany le filazana fa ampiasa ny kanjana Antsonjombe izy Rapitso. Ao anatin'ny autorisation izy zany dia miteny mazava fa ny antony hijanonantsika amin'ny ray tolakandro zany amin'ny fampiasana an'ilay toerana dia satria hanomezana an'ilay candidat zay mieritreritra nampiasa ny Antsonjombe Rapitso alahady zany ny fahafahana mampiditra amin'ny fitaovana izay ho ampiasainy ny tolakandro ny asabotsy zany hoe ny tolakandro zany. Le candidat lazaina fampiasa an'ilay kianja nefa efa miteny fa tsy ampiasa an'ilay kianja izy. Noho izany zany dia tsy manan-kevitsy le filazana hoe omena alalana ilay candidat anankiray anio tolakandro ampiditra ny fitaovana zany ao anatin'ny sitin'ny collision Antsonjombe. Noho izany dia mazava ho azy fa tsisy mampiasa zany ny tolakandro ilay fampidirana fitaovana dia tsy misy afa-tsika zany no mampiasa ny kanjana Antsonjombe. Zay aloha zany fanazavana voalohany. Fanazavana faharoa rehefa nanao ny contrat satria ho faina zany le kanjana Antsonjombe ary eo anivon'ny fitadidiana repoblika no manofa azy ka rehefa nanao ny contrat iny tena ko alina dia mazava tsara ny andininy voalohany ao anatin'ilay contrat fampanofana ny kanjana Antsonjombe amin'ny collectif des candidats hoe ny kanjana Antsonjombe dia ampiasaitsika ao anatin'izany fanofana zany anio asabotsy 20 oktobra 2024 manomboka amin'ny 9 maraina hatramin'ny 7 sasany. Io taratasy roa reo zany dia aty amiko ireo taratasy reo amin'izao fotoana zao hoentiko ety Antsonjombe. Ka raha misy zany ny hiteny amintsika mialitsika amin'ny ray dia asehontsika azy ireo taratasy roa reo. Ray lay ambaran'ny préfet Antananarivo izay milaza fa mampiditra fitaovana le candidat anankiray mandimby atsika zany nefa iny efa niteny fa tsy ho avy ao dikan'izay tsy mitombona zany iny resaka iny. Dia ny ray faharoa dia ny ambaran'ilay contrat de location izay nataontsika niaraka tamin'ny fitadidinan'ny repoblika amin'ny andininy voalohany manao hoe atsika io toerana io manomboka amin'ny 9 maraina hatramin'ny 7 sasany. Ka raha tsy misy zany ny mandimby atsika dia mazava ho azy ny contrat atsika milaza fa amin'ny 9 ka hatramin'ny 7 sasany arivo. Tsy misy zany ny afaka manelingelina atsika eo amin'ny toerana koa isika rehetra izay ho eny Antsonjombe zany amonjy ny ety Antsonjombe zany dia ataovy ao an-tsaitsika fa atsika zany toerana io nanomboka tamin'ny 9 sasany maraina teo ary ny farana amin'ny 7 sasany arivo. Ny fomba fampidirana ny fitaovana ao anatin'ny kanjan'ny collision Antsonjombe ity moa zany dia ampidirina amin'ny ariva zany dia ampiasaina izy ny Rapitso iny. Ka itsika zany efa tamin'ny alina napiditra amin'ny fitaovana dia efa tafiditra daholo ny fitaovantsika efa vita ny installation dia miandry atsika rehetra fotsiny zany hifanotona ety Antsonjombe. Atomboka fotoam-pivavahana ny fotoana atsika ity satria
anao vavatsika zany angatapitahina amin'ny tondratsika ny tolona sy ho an'ny firenetsika aoriana zay fotoam-pivavahana zay a vao miroso amin'ny resaka politika isika zany a ety Antsonjombe mazava ho azy fa mitarika an'izany a reo collectif de candidats otrony olom-boafidy sakanavaka ary eo ihany koa reo olobe avy amin'ny fikambanana politika maro sy fikambanana syndikaly maro. Zay zany ny zavatra ho ataontsika androany koa aza atao sakana ho antsika zay ety Antsonjombe zany ilay filazana hoe mifarana amin'ny ray satria efa tsy manan-kery tsony noho ny filazana nataon'ny candidat sy tena zay asoleko hoe zaho tsy ampiasa na Antsonjombe rapitso alahady zany ary zaho tsy miresaka tamin'ny prefet mikasika an'izany ary zaho dia any Fianaratsoa rapitso alahady ny contratsika rahateo mazava fa anio tontolo andro ny ampiasantsika an'izany toerana izany. Zay ngamba zany ny fanampanazavana mila hoentsika ho an'ilay mpanaraka ny Angaretona Enikaja sy Arfidy dia makasitraka anareo rehetra zay manentana ao anatin'ny Angaretona mapita ny vaovao zany ho an'ireo mpanaraka ny fandarana ty amin'ny media kolektifa zany satria ilaina ihany ny zavatra mazava ohatran'izay mba analana ny ayan'ireo mpanaradia atika moa zany aty amin'ny collectif de candidats dia makahery atsika rehetra hotody satria be mafinafy ny fitoanany fiarakodia fa tsy atao sakana zany efa mitanjotra daholo ny olona moa zany manao kanjo fotsy mamonjy ny ety Antsonjombe dia kasitana reo efa tonga dia mbola akerezina reo eny an-dalana ho tonga soamantsara ety dia zay ny azoko anampina an'le fanampim-baovao teo makasitraka anareo ao amin'ny studio ary averinany aminareo fitenenana. Solombavam-bahoaka ny Madagasikara Fidèle Zara-Pierre zany hitondra an'izay fanambarena zay izy moa dia ao anatin'ny média collectif zay vondrona misy anay rehetrarehetra zany ary tsara ny ampitana an'izany satria tena zay moa le nambarantsika tany fanomboana fandarina teo hoe tena rosaina mihitsy ny olona ary tamin'ny folo rasasana nomboanay ny fampitana mivantany ty androany dia mbola misy manontany misy le andrasa tsisy le androany dia mazava be izy teo zany fa dia pariviny andro mihitsy no fafahana mampiasa ny collégium io ary ampiasan'izay collégium zay antsakany sy andavany ireo collectif de candidat hiatsona ny mponina Antananarivo sy manodidina zany ho tonga mbola tsy tara saingy efa tokony efa miazaka ihany zany atsika izay zao zay vao miomanano ho avy ihany satria dia efa manomakomana ny atao hoe fandamina samihafa ihany koa ireo artiste isan-karazany miandry ny fahatongavany collectif zany dia alamin'io zay raha ny fahitana azy aloha zany fa ny razafa manantany am'izao fotoana zao azo ambara hoe afaham-panana eny toerana mandritra ny tapany faharoa amin'ity tontolo andro ity zany amin'ny 20 sasany latsaka 10 minitra moa zao debe debe ny vaovao ampitainareo aminay hoe zahay zao raha ty andalana efa mikatso amin'ny fitoanany fiarakodia izahay efa niainga fa dia raha ny sabotsy tahaka an'izao dia tokony moramora ihany ny resaka fifamoivoizana fa amity androany ty tena monstre ilay embouteillage no ny antony samihafa makahery tsika rehetrarehetra aloha anatin'izay satria dia firenena moa ilay ijoroana ary zay afanampotsika malagasy izay hitanay taratra amin'ny fanarahana reny fandaharina angarenina izay dia ataontsika mihitsy hoe tsy maintsy apetraka eo amin'ny tantara ary zay le hoe fametrahana tantandalana ity ijoroantsika ity resaka fitakina fifidianana madio ty ijoroantsika ity tsy fanohanana tsangan'olona anankiray na fanohanana toko politika ray ty ijoroantsika ity fa ilay fitakinany amin'ny hoe aleo mihitsy aloha ranga tena mba apetraka amin'izay ny ara-dalàna eto amin'ity firenentsika ity fa raha tsy zao zany ara-dalàna zany no apetraka dia ho lasa fomba mampanao mandritra ny fotoana maro teto amin'ny firenena ilay fanaovana hitsin-dalana amin'ny resaka famiravrana ny lalàna araka izay veriny zay mindra-pahefana azy fanaovany azy no ny antony maro samihafa dia anterina foana izay fijoroana zay anterina zany satria raha ntsika malala inona moa ny vokatry ny fitantanana ny firenena tato anatin'ny 20 taona 30 taona farany tamin'izay atao hoe endrika fitantanana raha raha-mpanjakana sy ny fomba nitondrana izay manam-pahefana ny lalàna raha ntsika nalala zany ny vokatra misy amin'izao fotoana izao inona moa ny toerana misy an'ny Madagasikara amin'izao fotoana aiza ho aiza
dia saza sy mendrika antsika ave zany manoloana ny hadiriny ty firenentsika ty sy ny arembe eto amin'ity firenentsika ty taiza zany ny lesoko dia tsy azontsika amin'ny hoe any amin'ny politika am-panjakana ny fanarahan-dalàna ary ny fijerena ny vahoaka maro misy ny fandraisana fanapahan-kevitra any ny lesoka mitondra n'izay rehetra zay nefa dia izay filoham-pirenena apetraka ka raha ohatra ny filoham-pirenena apetraka ny fitantanana firenena no ivoaka na fifidianana maloto na fifidianana tereko masaka na fifidianana tsy mafeny pepetra fa dia ampiasaina daholo ny zavatra rehetra fa efahana vola sy ny sisa ametrahana mpitondra dia inona no vokatra zay ho an'le tanindrazana iombolana zay zany le antymitsy ijoroana zany ny fotoana izao dia ampidirina amintsika ny atao hoe fampitambavao samihafa momba ny hetsika androany eny Antsonjombe zany ny namana ambadika eo a omena maromaro ny telefona ka ny namana moa zany ao ambadika eo a zay technicienne ilay fanazavany solombavivaoaka fidèle Razarapiera teo a raha ohatra ka azontsika tapahana ho antsika technicienne dia averintsika zany le appel téléphonique teo mety ho azo atao ve zany namana Androary manana ao ambadika ao efa miketrika moa zany mpanao gazety eo Androary manana satria dia ilay fanentanana sy ilay fanazavana amin'ny antsipriany teo zany raha fitinina le izy dia hoe ara-dalàna ary mazava tsara ny alalana ao anatin'ny contrat ny fanaovana izay nanofana ny corrigion Antsonjombe androany fa dia maraina mandra-parivo ny andro dia azo ny collectif ampiasainy zany ary ho ampiasainy ny collectif izany ny zava-dehibe ihany koa dia ny ovaly-teny omena ny olo-pirenena sy ny antso samihafa izay iainga eny Antsonjombe ny amin'ny toynytolona satria nambarantsika eny amin'ny hoe tao anatin'ny ray volana zany a no nijoroany reto collectif dia candidat reto 17 andro sisa dia ho tonga ilay 9 novambra anaovana an'le fifidianana ny Terivaimaty fa ao anatin'izay a dia miroso ny fitondram-panjakana na miroso ny eo anivon'ny ny eo anivon'ny gouvernemanta mifampasipasy fahefana ao ananinao izay tsy fantatra tsona inona norma na hoe inona ny lasitra araka ny lalàna base juridique anaovana n'izany rehetrarehetra zany fa dia alefa fotsiny aloha mena maketsy mibaolina dia etsa indray mibaolina dia sao dia hoe misy bomba draiky tsy bomba lefa manahirana moa fa hoe misy baolina roa zany a ny conseil des ministres any tsy a dia misolo mitarika ohatran'izao a zany hoe tena misy famiravorana ny lalàna araka izay tian'ny olona anaovana azy mihitsy zany eto amin'ny firenentsika ka antony tsy maintsy hitondrantsika ny fanazavana sy ny sisa manana fanampim-bavao ve faniry Razafy Manantany ny avany Fianorivo mandeha fafatra efa mitanjotra ary marobe zareo no miala avany ohatra nisy olana teo amin'ny fitoanana satria ohatran'ny nisy camion tsy valana ve sa inona mampimenimena an'le olona eny amin'ny lalam-pirenena takizay ny avany Andora amin'ny fotsy avany Andora amin'ny fotsy ihany koa zany a ty akadam-bahoaka aty dia tena bloqué eo an'ny embouteillage mbola tsy taritsika fantatra tsara le izy zany hoe maika monjiny eny amin'ny collégium tsika mbola tsy tara satria mazava ny nambarany solombavivaoaka Razarapiera fidèle teo fa hatramin'ny amin'ny fito sasany arivo ny ampiasantsika ny toeran'io dikan'izany raha amin'ny 1 ora sy sasany zao amin'ny 1 ora ny ora voatondro maro aminareo no mampita hafatra ty aminay hoe hivatsy sakafo zahay a hivatsy zay mba azo ialana etaeta zay vao avy ihany a dia ho amin'ny fandaminatsika dia anjarantsika mandamina izany rehetrarehetra izany moa zany fa ny zava-dehibe dia hoe ny tonga eny atoerana ny namana avy eo akadikely lafy eo zao dia misy mandeha fafatra hoe zao mihitsy zay a vao tena tapa-kevitra rehefa maheno le fanazavanareo fa mbola nirorosaina kely teo zany enzana be sady mihitsy ny olona ny tena hoe ahoany sady reraka omaly zay hoaka le sady reraka omaly tam'le nandeha tongotra zany niainga avy teo amin'ny Somako mandrapatonga tery amin'ny kianjany herisetrana fanodina teny Sabotsina Mena dia vao manao organisation ka reny rehetra nandeha teny Avaradrano reny ianareo rehetra nandeha taty Ambohidratrimo zany hoe teo Andranomena ny azo ny tany Atalata-maty sy Mandrosoivato ianareo lay niainga teo anosy zato nakany Pitatafika teny Tamimena be ianareo nandalo teny anosy nahazo ny anosy be namotana rehetrarehetra eny zany no atsony ny collectif de candidat sy ny Antananarivo manodidina ny any amin'ireo ambanivohitra samihafa zany mba ho avy araka reny efa nipazana hafatra zay nataon'ireo collectif de candidat zany isy fanambarana lehibe raha ny vaovao nampitaina taty aminay ho ataon'izy ireo amin'ity androany ity dia izany ihany koa dia mampirisika ny fahatongavan'ny olona ho avy eny atoerana hanamafy izany hetsika izany eny ary
mbola eto foana zay senikajy fa izy ty moa zany sady zokoraly terazaka efa lasa nietsiketsika any zokoraly terazaka sady adidy izy ty no andraikitra ho amin'ny asa ihany ko moa zany sabotsy ohatr'izao ho an'ny rehetra de hoe mba fialan-tsasatra mba maniponipobolina mba somary mba mandeha manjonjony kely mihinana antrondro rehefa ohatr'izao sy ny sisa kanefa navela daholo zany rehetrarehetra zany ho amin'ny tombotsoa ambony ny firenena de manentana atsika eto be manonga morondava ho raikitra ny etsika fotsy ho ataotsika zay miaraka amaray halady tokava maro tsy voavidy vola izany ndray message mirotsaka atao anatin'ny findayako ato de ny any parafara vola amitsika amteny zao de etsika lehibe mihitsy miodina eraky ny tanàna miaraka nyry député Rabekijana Solofery miaraka amin'ny solotena ny candidat ihany koa na collectif de candidat any amin'izany district ana parafara vola zany rehefa misy ny sary de arotsatsika fa mahafana de mahafana mihitsy zay ny fampiatsona andreo namany hoe tena vahoaka be ato parafara vola manohy an'izay etsiky ny candidat zay mitaky ny amin'ny tany-tandalana mitaky ny amin'ny fifidianana madio mitaky ny amin'ny fanajany rafitra ary ny tsy anekena zany reo tsy manana fahafahana mirotsaka hofidiana zay tsy mizaka ny zopirenena malagasy kanefa dia miditra anatin'izany tontolo mpifidianana izany ho avy any zay amin'ny fizaramba avao fa misy vahiny moa tonga eto amin'ny fandarantsika Andriamato Fandio zay moa no anarany mbola misy toy an'izay le izy fa Fandio Rakotomanga Fandio Rakotomanga rehefa niteny teo de very tampoka le izy Fandio Rakotomanga izy dia anisan'ny tanora mpanao politika diso fantatry ny rehetra teo amin'ny tontolon'ny politika mihitsika fa manana fizaran-kevitra mafonja ihany koa matotonga eto amin'ny marina angaretona eny atsefatsefany misy ny vaovao dia iresaka ny zava-misy any Antsonjombe tsika fa itodika vahintsika miaraba Andriamato Fandio Rakotomanga miaraba namana Faniry miaraba namana eny miaraba tsika rehetra any tokatrano na ny andalana naizaka maheno zao fandarana zao de araba manokana miaraba ihany koa ny collectif de candidat zay tsy mahatsiaro viza tsy mahatsiaro reraka miaraka amin'ireo sombavambaoko ireo mitadiny marina eto firenena Fandio Rakotomanga ianao dia manampahaizana manokana amin'ny fitaranandrara-panjakana zany administration publique fitatanandrara-bahoaka apikambana eo anivon'ny bureau politique eny ataoko malagasy miara-miainga ny azy zany fantaniko ho anareo anivon'ny collectif amin'izao fotoana zao ray volana zay le izy ny fivoaran'ilay tolona notaritiny collectif niako eninareo ho an'ny rehetrarehetra any toy ny ahoana afaka milaza ve tsika androany Andriamato Fandio Rakotomanga fa mizotra any amin'ny tanjona tiana napetraka sy nokirena ity tolona ijoroany vahoaka malagasy ty ie tena zay mihitsiny ny fanaovana tombana zany amin'ny toejavatra tahaka zao ny ezaka ara-politika sy ny etsika ara-politika atao dia ny fahitanao ny mpifanandrina aminao hoe aiza ho aiza matahotra ave mikoropaka ave mba manahirana ane namana enikajy isika rehetra misy olona zany vondrona ray aman-dreny manam-pahendrena manam-panahy eto amin'ny firenena tsy raina roa amam-polona mitaky fahamarinana mitaky zavatra mangarahara mitaky zavatra madio zay ihany nitadiavana fa entsekilany misy vondrona misy antoka manda manohatra mafy an'izany hoe tsy ilainy zany fahamarinana zany ny tolona efa ho ray volana tokoa zay ny zava-misy de tahaka izao ampilaminana ny tolona etitsika ampahendrena ary tena araka ny fanahy mihitsy satria entina mbalaka miara-miasa amin'ny mpitondra fivavahana zany hoe aiza ho aitsika izao amin'ny tolona tena mizotra any amin'ny tokony alehany ary efa ambety teny manaraka efa tsy ho ela nita tsy tolona hoe ara-politika fotsiny raha-mpanjakana anehoantsika an'izany tsisy raha manjary any eto Madagasikara amin'izao enantsika izao ny fitantanana sy ny fizotrany raharam-pirenena mampalahelo ane zany azo atsaraina ane zany azo ahitsy ane zany fa maninona ny tsy ataotsika zay angamba ny itondrako azy aiza hoe tsika zao ilaza ny fanirintsika
zany vidina lavanilina 3 ariary zany ve dia tsy avelanao iteny ny olona am'zany namana enikajaa tsy avelanao aneo hevitra zany ny fiakarany vidim-piainana ve dia tsy avelanao aneo hevitra raha miantso anareo tompona andraikitra hoe ahoana ny hevitra nytinga fandio omeoko valy teninareo na manao fanahinina mpitantana na tsy mahay ndray am'zay zay ihany ny fanazavana na manao fanahinina veriko tsara na manao fanahinina na tsy mahay ny zava-mitranga zao fotoana zao andriamatoa fandelokotomanga dia hoe mbola azo atao ve ity zao mantsy ny fanontanian'ny olona tompoko hoe eo ane rehefa misolo mpitondra dia ny eo ihany ny eo ohatrany hoe efa be loatra zany le zavatra ny ainana tao anatin'ilay nambaranao teo hoe ratsy manjary amin'ny fitantanan-dra-panjakana ary ka lasa ohatrany hoe efa mipetraka ho fahazarana ny mahainao n'lay izy dia hoe aleo a hiatrika ny fiainako fotsiny fa zany raha zany any e raha no politika zany fa tsy mikasika zany le zavatra misy firenentsika androany ve tompoko amin'ny resaka fitantanan-dra-panjakana tena mbola azo arenina mihitsy ve izy io ary afaka mahazo antoka ve hoe ty hetsika ataon'ny collectif ty dia hitarika any am'izay fanarenana ny fitantanan-dra-panjakana amin'ny akapobeany zay mampikaikaiky ny vahoaka malagasy zay ry vahoaka e zao ny zava-misy matetika ambety teniny hoe tsy mandrosotsika rehefa antanina zany a ny namana zay mba hitanao hoe avara-pianarana sisa dia bilantsika ve mihemitra samy roso dia zao mampalahelo maheny valy teny tsy miteny hoe bilan mihemitra mihitsy fa hoe misy zavabita azafady kosa ny atao bilan ny tsy hoe zavabita fa miroso ve tsika samy mihemitra ray am'izay ihany ny valy teny ataonao ka azo arenina ve ny zava-misy izay ny antondiako eto namana enikaja ny fanarenana firenenany dia miainga amin'ny demokrasia aloha demokrasia marina zany hoe fahazahoanao fahefana zany a dia miainga amin'ny fahamarinana azonao marina le fahefana fa tsy norombahana ankerisetra na natao ambolitra nanangalarina izy any mpangalatra fahefana mazavana e zany zay tsy manakiditra amin'ny fifidianana amin'ny fahamarinana ane zany ny mpandromboka sy mpangalatra e tsy vitatsika eto Madagasikara ve manao fifidianana marina sy mangarahara ekeny rehetra tsy minao zany kosa tsy minao zany a manana rafitsika eto afaka aminao izay manko ny iverenako hoe azo atao tsara ve mazava ho azy tsisy firenena androso mihitsy raha tsy mipetraka tsara aloha mifototra ara-pita tanany misy androm-panjakana ny eto fa mipetraka amin'ny tokony izy ve ny androm-panjakana manahirana ny mieritreritra n'izany na nisy le izy na tsy misy androm-panjakana mena sena raha olotsotra aloha zany dia efa mety hoentsika matetika mena sena mpanao gazety moa efa zatra fa ny manodidina miorooro manjanaka fatawatra fadiranova fa manahirana raha mbola miakatra sehatra ambonimbony misy androm-panjakana misy manam-pahaizana misy teknisiana ampiororona ampitahorina oka kosa tsotra ny le izy andao ametraka fototra ampandrosona ny Madagasikara nampandroso an'ireny Corée du Sud sy ny firenena tatsinanana zany eny tena fitiava-tanyrazana mariny tsy voavidy vola araka le fitenenany zany Japon zany eny tsisy nininona fa maninona mandroso e Madagasikara farak zay manan-karena Japon tena karokambato dia velara-tany kely tsy manana rena sasatra ny mena ao anatin'ny horohorontany koa mbola sasatra ny mena ao anatin'ny horohorontany sy ny cyclone tena mifanohitra tanteraka tsy mbola naheno ianao namana enikajy tsy mbola naheno ianao ny Japon ka nyteny navoanainy le cyclone na le horohorontany tsy marina zany tsy excuse zany fa maninontsika eto Madagasikara ny teny foana ady any Ukraine raha nylazaintsika fa mampatsy mampandroso atsika misy an'ny Israely sy Hamas ndray io Palestine iteny raytsika zany ka nisy angera ny Israely sy Hamas eny no tsy akosa andao hiaraka iresaka ao anaty fampiresana ny tsisy resaka hoe la tsy namely ianao tsy mahay tsy zany aneny ao ty Madagasikara tsika mahatra farahidina azo resana ao anaty fivoriana zany namanenikaja mpanao politika zaho amlaza amitsika naingapry Andry Rajoelina président alohany tokony anaiky fampiresany raha tena tia tanindrazana tanory inona ny olana inona zao ny olana inona ny olana tsy mahita le tika fiandaniny sy ny sisa mety mba sarotony ihany izy amin'ity firenentsika ty fa tsy atao ambavo fotsiny zany na amolitra aseho hoe amin'ny asa zany ane ny ilain'ny firenena
zany ilain'ny firenena zany Nelson Mandela reren'ny Afrika zany nena manainikajy gadra efa 20 taona maherana zany na moy zanaka na moy vady ady faty fa mivoaka avy any ampigadrana izy andao ifampiresaka za vonina hitondra ny firenena tsy asitsika valy faty allo zay tiany mivoaka maninona mandrosa Afrika tsy moatra am'izao maninontsika ny gisitra maty antoka tsika malagasy manana an'ireo aren'ireo nefa hoaran'ireo firenenareo mandroso lavitra noho itsika ahoana ny soazo atao zany zay ny resako anao fifidianana mifototra demokrasia zany tsy asiana halatra tsy asiana osika inona ny olana fangatan'ny collectif de candidat sokafana ny CENI zay angamba ny tena tokony izy aloha fa sarotra ny andrava ny CENI iray manontolo zany tsy maninona amin'ny maha teknisianina any ilazako atsika karana fifidianana mpanotrona nizy namana enikady tsika voaka malagasy zay hitany eo ny resahany tsy afaka miresaka akory na mahita alabato arany tsy afaka manakana lazaiko anao zany nanao tapitra fotsiny izy hoe raha afaka manao satria ny rafitra rehetrarehetra ao anatin'ny fikarakarana fifidianana dia voagejany fanjakana zay mpitondra eo ministeran'ny ati-tany indrindrandrindra raha ilaza aminao fotsiny ohatra hitatsika am'izao zao zany tsisy resaka fiandaniana raha politika zany na manenikaja fa tena teknika zany resahako zany raha ntsika miresaka zao makany mifokotany nany amin'ny bureau de vote dia manontany iza moa no mizarakara-pifidianana any amintsika any zao fokotany neno any aferan'ny CENI zany kara-pifidianana zany maleo tena ve CENI zany sa tsy maleo tena voazavatra fototra ray amin'ny fifidianana zany resahako zao fa tsy mbola miakatra any amin'ny district sy any amin'ny région tsika hoe ny président mifokotany tompoko no mandeha mizarakara-pifidianana tsy asana fokotany tsy asan'ny ministera ny fifidianana fa asan'ny CENI tiako lazainy am'zany zany hoe tsy mahaleo tena ny CENI andao ary ataotsika zay tena ampaleo tena ny CENI ampangarahara ny CENI mba hoeken'ny rehetra mivoaka-pifidianana zay ho avoakany CENI eo zay fotsiny ene ny tadiaviny dia ina le okitehana amin'le CENI nefany satria raha ny lalàna amin'ny fiain'ny CENI raha tsy diso hoe misy olo tenany candidat tsy maintsy fiditra ao rehefa mandeha ilay sotra-pifidianana tsy solo tenany candidat zany tafiditra ao amin'ny CENI fa mpitazana ny solo tenany candidat mpanotrona rehefa manao assemblée générale na mpikambana ao amin'ny CENI la manisa mikirakira mivoaka-pifidianana tsy marina zany tsy solo tenany candidat afaka miditra amin'izany zany logiciel ampiasain'ny CENI zany fadin-drazana amin'ny fanjakana sy amin'ny CENI ahitan'ny candidat zany na manainikanja efa proof be dia be nahitatsika zany rehefa fifidianana imbetsaka no nahitatsika an'izany eo amin'ny écran eo ihany ianao no mijery ao amin'ny CENI hitanao le écran ataony aty ivelany na ry anaty tamboho eo ihany ny candidat no afaka mijery zany ve dia mangarahara zany ve dia sarotra ny anao an'izany andao ampidirina ato ny candidat dia andao hiaraka mikarakara fifidianana zay voka-pifidianana eo dia hiken'ny candidat satria niara-ny karakara zay lisy fifidianana tsy ho resahana tsony feno osika tsika ne mahita mitambazotra rehetrarehetra reny na ny gazety be dehibe fa voavoaraina avy any amin'ny faritra tsy voatanisa tsy voatanisa io inona zany ny fanafodiny ty Madagasikara ty fifampireseny fifampiresahana andao ifampiresaka tsy sarotra zany azo atao tsara mihitsy zay fotsiny mifototra olana dia maninona tsy atao mivaha olana andreo matofando rakatongomanga mbola manakambara ianao anentana kely collision mandroany itsika tsisy fatiantoka ry vahoaka malagasy zany milaza antsika an'izany raha androany zao lera zao ianao tsy haiko am'firy zao ny 12 latsaka 12 minitra amin'ny 12 latsaka 12 minitra mbola mahatratra tsara ianao tongava daholo aloha na fitoam-pivana raha hoe ny amenina aloha ny tratratsika dia tongava aloha dia ny kabary mbola malalaka avy eo ny resaka fanetanana sy ny sisa tongava itsika na zao raha voainga any an-trano atamina rivo vohatra ray manontolo mbola tsy tara azo atao tsara zany ya andriamato fandiorakotomanga tena fanontaniana mahitsy ity satria avy amin'ny olo-pirenena le izy scénario anankiroa raha toka tsy mahomby
ity tetiky ny ity tolony collectif de candidat miatrahana teto mpanorona anovana ny fitantanany raha-pajakana sy ny fomba mifanao politika ity dia inona ny hitranga ary raha mahomby io dia inona le zavatra hoe tena azo tsapaitana na iova amin'ilay raha-ampiarahamonina sy raha politika eto amin'ny firenena teknisianina moa ianao fa sotomika any anatin'izay satria ny teknisianina no ametraka lafa teknika fa ny teknika ihany koa mandrindra n'ilay rafitra mandamina n'le resaka fiarahamonina eto amin'ny firenena. Ny firenentsika firenena malagasy zany tsy afaka nyononona amin'izao fotsiny raha tsy mahomby zany ty tolona fitakina ny fahamarinana sy fahadiovana sy mangarara sy ny fampiarana ny lalantia inona moa ny fiantraikany inona ny zavatra hitranga mazava ho azy ny zavatra hitranga fa tsika aloha zany dia firenena malagasy vao maika antra no dao satria tsisy olona hiara-isa amintsika amin'ny fampiasam-bola na amin'ny famatsim-bola fampiasam-bola dia tsotra investissement zany zany hoe misy mpanan-karena avy any ivelana hitondra ny volany eto amintsika vola maloto angambany mety ho azotsika ho ampiasaina eto zany hoe mitobaka zany hoe mety avy amin'ny rongony mety avy amin'ny fitaovam-piadiana zavadozy zany mafia zany efa nisy ambana tamin'izany teto reny resaka drogue rorosy ny sisy reny blanchiment reny famitsim-bola efa nandalo teto amintsika ahoana ny fiororontsika ray aman-dreny zay nananjanaka ahoana ny fatahoro atsika no avy ny taranaka mety amintsika ve zany ray zany raha tsy mahomby ty fampiresahana sy ty tolona ataony etsika fotsy ty miditra amin'izany tsika na manenika azy satria mila vola dia zay vola hita na maloto na mamofady dia hidirana faharoa raha mahomby tombotsoan'ny firenena ane zany tombotsoan'ny firenena zany tsy adikevitra ny kizy mianatra atsika zany tonga mpamatsy vola sy mpampiasa vola mpamatsy vola ny mpamatsy vola ny fitentsika azy dia ohatrandreny hoe banque mondiale FMI union européenne reny hoe mpamatsy vola fa mpampiasa vola dia ny investisseur tonga daholo reo anankiroa reo amin'le voalohany teo moa raha tsy mahomby ny tolona ka miafarany amin'ny zavatra ratsy ny eto Madagasikara miala daholo reo na mpamatsy na ny mpampiasa vola na ny malagasy ampiasa vola na malagasy ara ny emotra tsy mahasoa atsika ane zany noho iza mahatonga zany noho itsika mpanao politika ane zany noho itsika teo filoha-pirenena mihitsy mba mahamenatra ane zany eran'izao tontolo zao mba firenena maro ihany ny tantena fa vao miala eo hivato tsika dia gisitra marina tokoa tena gisitra ny firenena ary reo mpanao politika sy mpitondra fanjakana na reo manana maizy azy eto amin'ny firenentsika ireo nareo 13 mirahalahy reo zany teneniko zany nareo 13 mirahalahy mahita an'izany ane nareo indrindrandrindra ny filoha-pirenena teo aloha Yahya Andry Rajoelina mahita an'izany ane ianao tsy mampararainanao ve ty firenentsika ohatra zao andoranga ifampiresaka jerena zay hevitra raha mahomby na tsy mahomby ty tolo ty amafisiko tsara zay raha tsy mahomby dia fatiantoka ray lavaka ho an'ny firenena ho an'ny taranaka ho an'ny taranaka ary nainga président Rajoelina ny tonga eo antoka ho azy zany menasy zany raha mpitondra firenena anao zany tena antsika zany raha mpitondra firenena anao ka miara-miasa amin'ny mafia na vola maloto na blanchiment na drogue na inty izy teo na affaire famotsim-bola blanchiment menasy ho an'ny mpitondra fanjakana foana zany na mitobaka raha ny vola indrindrandrindra menaso an'ny firenena raha mahomby ny tolona ka tonga daholo ny mpampiasa vola tonga ny mpamatsy vola mandeha araka ny tokony izy fanarenana amin'ny Madagasikara koa aloha fa tsy mbola manofinofitsika ka hoe mandresy ny tolona dia tonga ny filoha-pirenena dia afaka-eritaona dia anatena mirakla hoe tsy misy fahagagana io tsy misy fahagagana io miankina amin'ny fahendren'ny mpitondra dia miankina amin'ny fahavitr
antsika vahoaka malagasy ampo zay aza manantena hoe atoro fotsy fampianarana diso zany misy mizarazara zany a fampianarana tsy nahazo tsika aloha zany misy tsy nahazo marina zany zany a saratra moa ny anabe olona zany satria tena mahatra tanteraka le olona fa ilaina ihany ny fanentanana fampianarana olo-pirenena diso lalana zany ameo asany olona eny azy andreo matofandiora kotomanga expert en administration publique au niveau bureau politique ny MMM itenao farany aloha zany dia verantsika iresaka ny zava-mitranga eny amin'ny collégium sy ny fanentanana ary fanampim-baovao samihafa sotrandrina mania enikaja sy faniry ny zava-misy zany a tsy mbola ataoko teny farany aloha fanentana ihany aloha tonga avitsika mba hifanotrina ery lehibe zany ary ny tena mahafany ty androany ty raha ny emo dia misy fotoam-pivavahana mihitsy zay ny mahafaly ahy indrindra aloha satria raha vao tsy miaraka amin'Andriamanitra ny fampandrosoana firenena zany koa tsy androso e dia ankin kristiana treretrretra tsisy akanavaka eny fa nany eny amin'ny fiangonana fivavahana silamo arany andao hiaraka hifanotrina eny amin'ny collégium iainy ny tatitra iainy ny resaka ataon'ireo ray aman-drenitsika ireo za dia mamerimberina mba variana ihany a tsy mbola nahita teto amin'ny firenena teto amin'izao tontolo zao ka nisy ray aman-dreny a kandida ny ray iny tsy nampoiziko le izy tsy nampoiziko le izy zany kandida ohatra hiajo andreny anarivelo zany eny ray aman-dreny eny zany eto amin'ny firenena maizy azy tsy tentsony a président Ravalomanana Brunel Rajona Armampianina izy tanora ray ty tsy voatanisa ary tahina Razafinjoelina i ray aman-dreny Andry Robel zay tratrany findana olona tsy mahandro zany a zany koa tsy olona dala fa maninona izy no miezaka mitolona ho an'ny firenena miady ho anahy miady ho an'ny taranako zany olona zany hoe azo antoka namana enikajy zany tenenao azany ho tafita amin'ny fianarana zany ary ny zanako maninona ireo olo reo miady ho anahy miady ho atsika fa maninona indray ny sasany miady ho an'le mpanan-karena ny adivana na miady ho an'ny frantsay na miady ho an'ny vahiny rasy fa tsy hoe tsy fitiavako frantsay fa zavatra misy zany iainantsika zany tsy mety ene zany amin'ny fotsy miangatra ane zany andao azy ifampiresana dia zao tonga avitsika andao eny Antsonjombe andao ifanotrana tsy misy karazany zavatra marobe eny misy fotoam-pivavahana misy artiste misy fampiresana miaraka amin'ireo ray aman-dreny zao raha tsisy anjaranao ve an'izany ve dia diso kosa na tsy anasy itsika na mpirenireny andao hoe ny iona iresaka zay ny teniko makasiraka ny mato netsika fotoana ihany koa izy rehefa aveo hitondra ny vaovao sy ny famakafakana samihafa manodidina ny zava-misy amin'izao fotoana zao zany fa ny razafy manantany misy vaovao ve ary sika avitaina ihany koa fa ao anatin'izay aloha mbola ty amiko ihany micro ny fandaminana samihafa zany ombadika eo anamana teknisiana dia ezahantsika ny mamerina nylay fanazavana neto solomba vaovao ka fidèle razara-pira teo mba ho tafita zany rehefa volona rehefa aveo mifaniry razafy manantany any soavinandrina any ikajara-koto manatsora ny vaovao fantatra dia manatanteraka filarana anatin'ny be any koa ny mpanaradiany etsika fotsy miandry ny fahavononany sary tsika efa naizany naty zany manontany namana teknisianina ihany tsika satria efa tonga maro zany amin'izao ora resantsika zao reo olo-pirenena eny Tsonjombe eny soavinandrina aloha zany satria soavinandrina ny sary vonona dia saona namana teknisianina ampiantsika zava-misy any soavinandrina inikajara-koto manatso ray aman-dreny Jacques Ralter tahaka zao fahavononan'ny olona mihetsika soavinandrina zany soavinandriny tasy zao hitantsika amin'ny sary izao raha possible eny are misy tantara eto amin'ny plateau aloha faniry razafy manantany soavinandrina renivohitry ny karazam-bokatra maro samihafa zany ary ny fiveloman'ny mponina dia hatrany amin'ny 5 sy 10 isan-jato dia mifototra amin'ny tany ny fiompiana sy ny fambolena maro samihafa
samihafa faniry razafimanatany soavinandrena ihany koa dia ivitoerana izay iazakazan'ireo tanora maro samihafa ny amin'iny faritra itasy bongolavy iny satria misy université azo andalina pahaizana mikasika ny raharaha-pamokarana sy ny raharaha-pitantanana samihafa ihany koa zany soavinandrina ny itasy zany de be dehibe ny vahoaka malagasy ary ny avy amin'ny lafy valon'nosy de betsaka ihany koa ny mila ravinahitra any amin'ity faritra soavinandrina district soavinandrina ity amin'izao fotoana zao zany de miainga ny diabe ampilaminana ao atartanana hitatsika zao de tafita ny afatra satria de miofaofa ny sainam-pirenena manao akanjo fotsy ny olona de manao fitakina zao moa le zava-dehibe ho an'ty renivohitra anankiray eo anivon'ny district eo anivon'ny faritra itasy ty zao namana faniry razafy manatany dia tsotra be ilay izy tsotra be amin'ilay hoe farisendahatra ny olona sy fahafantaran'ny olona zany fa de tsy vitany mijanona ny tokantrano fotsiny fa misy fotoana zany eo fiainam-pirenena ilainao mihitsy ianao ilay manana n'ilay fahefana igny i manana anjara vato hoentina hanovany tantara firenena iny manainga ny tenanao dia mamindra miaraka amin'ny besiny maro eny an-dalambe zany maneho an'le hevitra eo ambany fitarihana sy fanentana ny tompony andraikitra samihafa zany satria zotsika mihitsy maolo-pirenena no manao hevitra dia misy mpitandro filaminana ihany ko moa araka zao hitatsika misaro zao miantrana zany saingy tsy hoe misy fifandonana nataka an'izany zany fa dia mandamina sy mandrindra asa anao ahoana mety anakana ve ny diabe izay atao izy ireo sa manemitra ihany ny sisiny anankiroa zany fa dia tantaraitsika mivatana tahaka izao ny zava-misy any an-toerana mitondra sora-baventy samihafa moa ireto vahoaka ao atavinandriny reto ary rahana amin'ny abe an'io tanàna io de tena be ary mahoraka ao amin'ny tiandroany ity izay hiatsika zay misy fianakavinay maro samihafa zany avy amin'ny lafiny ray misy anabaviko mipetraka any amin'ny lafiny amin'ny vadika misy bebe anay ihany koa ary zany hoe tanaty fantatra ihany koa atao hoe fanarahan'ny olona firenena ny toerana amin'ireo commune lehibe samihafa ny faritra bongolava sy faritra itasy de isan'ny ataotsika hoe miezaka ny manara-baovao amin'ny fomba rehetra ny vahoaka any amin'ity district ny soavinandrina ity fa ny razafy manatany ary isan'ireo izay tena mazoto maneho hevitra rehefa misy an'ireny raha faneho-kevitra samihafa reny raha hitatsika ny raha tany somamanina ohatra ny raharaha nanetaretina avy amin'ny alalan'ny support samihafa na de ABC any anany de misy toerana samihafa ohatran'izany zany voasembatsemba noho ny fantatro toerana io faniry malalaky izy io ary lava be zany io toerana io rehefa jerena satria misy arabe vety camion zany ary fitomana olona tamin'ny fiara fitomana entana na fitomana omby zay moa ny ampiasana ny camion any amin'iny faritra iny faniry de tena misy ihany koa fitoman'olona avy any ambanivohatra raha miresaka soavinandriny tasy zany tsika de ry any mananasy any Ampary maro be ny anaran'ireo tanàna ny maro samihafa zany fa de
nisy koa ny artista nampiasaina de tamin'iny zany de hoe ataontsika 70% mihitsy soavinandinina itasy hoe Andriamatoa Rajoelina de vao mandeha fanitsambato ohatra amin'ny EPP de manao entraînement tsika 3 fa rehefa mijery an'izao tsika tsisy artista tsy misy olona fitaomana amina fiara vavety fitaomana entana fitaomana tsisy olona zaraina koveta zaraina akanjo nylon zaraina roby ary raisina ny anarany sy ny mombamomba azy kanefa zany de tonga zay le hoe faharesen-dahatra ho anao zany zay mijery any tokantrano any zany mahita an'izao faharesen-dahatra ny vahoaka ny soavinandriny zao de mba mailomailo sy jejojejo ihany koa anainga tongotra miala any amin'ny toerana misy anao any amin'ny hoe ny any soavinandrina ny any meritsy atosika ny any aparafara volana amin'ny maro antsetra ny any moramanga sisa dia mihetsika ary vahoaka marobe maika moa zany ianao zay tena eto apotony mahita fa indray sary avy any Moramanga zany sary androany maraina io zany hoe tsy mivantana akory fa sary miangy avy any Elakelantsano rehetrarehetra any koa ny olona zany dia mifanentana ao de district any Moramanga ao de tony moa zany le hoe zahay tsy voavidy vola HCC ny CNI mitanina support de communication dolo moa tony zany de misy miresaka Cédric le Cédric moa tsy fantatra fa nira iza moa le Cédric fa dia ny collectif des candidats mitaky fifidianana madio zany ny soratra eto amin'izao fotoana izao dia any amin'ny district ny Moramanga sary efa maraindraina zany tronona lainy fa engavitsika ny vahoaka ny Moramanga zay manaraka ihany koa ny fandarana angaretina amin'izao fotoana zao retony namana be zany mihitsy ty namana anankiray ty mazava be zaotanana gona eo amin'ny azo midoroboka eo rehefa le reraderaka amin'ny arrivé somariva dia eo amin'ny Carrefour feonandalana eo no famotona ny namana ndretrarehetra eo daholo fa dia resaka CNI resaka didy jadona sy ny sisa moa zany no fa neokevitra le sary eto zany no mivadika fa tsy le soratra no mivadika izy ty enkaja tamin'ny fanombohana tamin'ny herinandro tany tao Moramanga somary vitsivitsy mbola vitsivitsy aloha zany nanaraka niaraka amin'ny dokotera Yandry nanamasaka ary nanomboka voalohany fa am'izao hitatsika zao zany mbola dokotera Yandry sy lekepa ihany fa efa maro be no manaraka zay fa zao ho anareo amin'ny mahajanga le roa alefaso ny sary satria efa teto moa zany Renault omaly ny vahiny teto ry CM Marivo tao ambany tao fa reraka zany de tsy afaka niaraka tamintsika fa raha toka misy sary zany miangy any aiza moa zany tokony any Mahabiby ve sa aiza sa any amin'ny Jardin Kaila ve sa salam zany fiangana de alefaso ny sary mba ahafahanay mandefa azy eto amin'ny Angareto na am'izay mety hetsika rehetra zay isaky ny district sy mifaritra mandeha amin'ty androany ity fa mbola manaitra ihany ho an'ireo olom-pirenena zany eto Antananarivo renivohitra araky ny antso ataon'ireo kandidato ingety amintsika ny amin'ny hoe zava-dehibe de zava-dehibe tokoa ny androany ny amin'ny atongavana eny amin'ny Collégium Matsunjombe ka mila fahatongavana maro misy any nkajarakoto manatsoa fampitana amin'ny vatana mba ahitatsika ny amin'ny hoe efa misy faritra efa tonga zany ny olona eny Antsonjombe sy ahitatsika ny fomba fidirana namana teknisianina moa mandrindra zany rehefa manana sary tahataky izao zany efa manomboka fanentanana sary mivantany ty ka ny antony de tsotra be fa niry ny olona zany androany maraina mbola be dehibe no rosaina sy tsy nahalala hoe mila makeny amin'ny Collégium hoe androany any le satria be dehibe ny vaovao zay ny korotana zany hatramin'ny omaly sy fakomaly de nampirorosaina androany maraina misy fampitamba avao hoe mantanonareo ny sabotage ve izy ty fa de lasa sarotra be ny miditra ato Antananarivo nefa ny andro sabotsy fa tsy andavanandro amin'ireo axe principal samihafa zany lalam-pirenena sy ny sisa fa zao zany efa misy sary miainga avy eny Antsonjombe aloha zany amin'ireo toerana misy olona fa de tsy afenina mbola misy toerana malalaka ao Antsonjombe amin'izao fotoana zao tsika moa zany miresaka mahitsy fa nirazafo manany fa misy an'le fetsifetsy mantsy de le amin'le toerana mbola malalaka ny alaina sary de iny ny voizina mandavataona mandritra ny 500 sy 300 andro hoe zao ny vahoaka atao Antsonjombe fa tsika mihitsy zany amin'izao amin'ny 12 sy 4 minitra de miteny mbola misy toerana malalaka any Antsonjombe re olona satria ny olona de bloqué tsy tonga eny amin'ny antony maro samihafa ny olona de mbola miainga avy any amin'ny toerana lavitra fa miezaka ny olona makeny Antsonjombe na inona fahasahiranana
dia ozy ny olona hoe asa volam-penina ozy ny teny frantsay zay mila mandeha dia mila mijoro fa tsy vitany manetsetra ny tokantrano fotsiny ny fanovanjavatra ao anatin'ny fanarahan-dalàna eto amin'ity fireneny ity fa dia zao za kosa aloha dia miteny fa na olona zato na olona ronjato fotsiny aza ny tonga eo fa ny razafy manantany dia io le hoe alao vitsivitsy matsirotsiro toy izay betsenyrofana kanefa tsy ho betsenyrofana mihitsy vahoaka anatananarivo fa ny fotsiny vahoaka ny grand tana commune manodidina anatananarivo fa miezaka be dia be ny tara eny an-dalana amintsika amin'ny teny zao ary be dia be no mitaraina izay efa an-dalana makany ato zao misy message efa ho amin'ny 10 rakely indrindry reto message voaraiko reto eny an-dalana izay sy ny sisa sy ety indray dia sary miverina indray tany Moramanga asa mety misy dadatoany le namantsika technicien hita tena iany raro manana ny techniciennao fa maninona moa district amin'ny Moramanga nyresantsika manokana isan'ny nahita faisany zany raha tsaroantsika tokony natao ny fifidianana be ny tanàna atao amin'ny district amin'ny Moramanga tao vita le fifidianana resta ny lambato isam-bato teo amin'izany teo ny mapara tamin'izany fotoana zany resin'ny antokotiko Madagasikara dia ny foanana fotsiny le fifidianana nasain'ny fitsarana naverina ao anatin'ny 90 andro le fifidianana mandraky ty ny androany tsisy fifidianana ao amin'ny district amin'ny Moramanga dia ny olona moa zany mahita hoe isan'ny nampikatso ny raharaha satria tao tapin-tanànany Moramanga dia potika nadritra ny 3 taona mahery ny lalam-pirenena fa dia tsisy nanamboatra fa faraparany teo zany vao nitapitapenana zay dia any amin'ny coliseum ty dia ambaratsika mazava re olona mbola misy toerana malalaka mihitsy eo amin'ny coliseum zao fa efa be dia be tahaka an'izao ny tonga 40 000 50 000 60 000 personnes zaka n'ity toeranyity dia efa tonga zany ny olona rehefa manomboka tonga manao toy vakana atonga eny Atsonjombe araka izao hitatsika izao ny tantara politika ny Madagasikara dia nakatsika lesona ary nentsika nahalala tetiny amin'ny hoe saika dia ny fitondrana ny tolona amina herisetra no tena naombiazana teo aloha zany fa ny mampiavaka amin'ity ndray mandeha ty dia tsisy resaka herisetra zany izy ty tsisy resaka herisetra fa dia hoe tolona ao anatin'ny fandaminana sy ny filaminana ary le farisendahatra ny olona tsy olona tonga hijery spectacle reto misy manao fanamarihana mantsy hoe fa maninona tsy averimberinareo le ananan'le artiste mba hisarika ny olona le artiste tonga engere olona tsy le artiste ny antopatongavana fa le artiste zany dia natao amen'ny bank ary miasa ny sitrapo zany izy reo mba rehefa mba misy fotoana tsy kabarina dia ikabary fa tsy hijery artiste dia rehefa hitatsika ny olona tonga eny dia ireo olona mahalala fa zava-dehibe ity jorona ho an'ny fireneny ity ary dia tsy maintsy tonga hitondra ny anjara brikoko na ohatrany ahoana na ohatrany ahoana ny atao hoe fahalaina ny sasany na ny hafa zany manoloana n'izay mety zava-mitanga sy ny sakana isan-karazany io moa fitaizana ara-politika izy ty ray mandray Jacques Ralter fa ny razafy manantany ny fitaizana ara-politika dia tena mbola raharaha be eto amin'ny firenena ary raharaha tsy maintsy ataontsika atao anatin'ny 10 taona ho avy anarenana n'ilay ataontsika hoe fomba fijery ratsy momba ny fanaovana politika zany sy hitaiziana ny olom-pirenena ho tena tompona ndraiky ta ho sary-piaro kanefa moa zay nisan'ny antom-pisitsika miarabanao ray aman-dreny Jacques Ralter tonga soa manahoana ny vaovao avy any rehetrarehetrany miaraba inkaja miaraba famiry ary miaraba koa ny vahoaka zay mijery sy ary mihainao atsika miaraba reo zay any ivelany nandilam-bato ihany koa fa maro izy ireo no nandefa faneho-kevitra nandefa fitarainana eny miaraba atsika rehetrarehetra ary indrindra fa reo candidat raika mbe folo mena ihany koa ny ataontsika hoe fahasalamana ho an'ny candidat fahatelo fa mahatsiaro azy tokoa amin'izao zava-misy zao satria tsy afaka manotrona ny atao hoe fiarahany diabe izy ka mbola maniry ny fahasalamanany président Robert Andry eny ny zavatra hitaitsika teo dia efa mietsika tokoa ny ataontsika hoe ny akamaron'ireo olona zay tonga saina ainy amin'ny faritra samihafa marobe izy ireo ary tsy voatanisa koa ny zava-miseho any amin'ireny toeran'ireny ka ny zavatra tiako ambara fotsiny hoe araky ny teninao teo enikaja mila fitaizana tokoa ny atao hoe taiza politika eto amin'ity firenentsika ity na izany aza nefa rehefa misy ny zavatra mitranga toy izao dia anjarany atoko hoe hainao manjery sy ny fahitalavitra no mameno zany banky zany mitaiza ny olona hoe misy zavatra tokony arenina ny amin'ity firenena misy zavatra tokony ho fitaizana ho atsika rehetra
momba ny atao fiainatsika ny fiarahamonina ny fiainam-pirenena amin'ny akapobeany ka zany zavatra rehetra zany mila fanarahana mila ataontsika hoe fandiniana ny zava-misy isaky ny misy raha toedra raha ohatra zao indrindra fa amin'ny atao hoe fifidianana moa betsaka ny lesoka zay azo tokony ataontsika hoe hojerena tany arina tany alobe tany hoe ahoana izy ireny nanaona izy ireny nanona natonga atsika ho lasa firenena ohatran'izao any amin'ny farany indrindra eto amin'atao hoe zao tontolo zao nefa itsika dia manana an'izany atao hoe are-pirenena zany arembe-pirenena nefa tsy misitraka izany mahatonga zany dia ny atao fitantanana politika zay miteraka olana ekonomika raha ohatra tsy hay mitantana an'izany ary zany olana ekonomika zany mitantana olana sosialy amin'izao iainatsika izao satria ny politika dia mampaneno lakolosy ihany fa rehefa tsy mety tsy mirindra amin'ny tokony ho izy ny fiainantsika ny fiainan'ny vahoaka zay ataontsika hoe iainany andavanandro dia mahatonga ny olana mahatonga ny zavatra tsy mety tsy miodina araky ny tokony ho izy eto n'ity fireneny ity omaly sy ratolo-janahary nany amin'ny hevitra hoe tahotra mazava nga manireny fa misy ny tahotra ozy izy eo anivon'ny fitondrana satria mamy lay seza mamy le zavatra mbola tiana fihinana mamy le zavatra rehetrarehetra zay atao hoe anaovana didy besandro ozy ny fiteny ao koa ny tahotra ho an'ireo vahoaka ho an'ireo politika satria tsy afa-maneo izy natao zay ampahatra azy dia amin'izay tsy afa-mihetsika fa ny kibonao na fanahy mivezivezy dia tsy mahita tsony natao fiainam-pirenena fa dia zay no misy zao no atao lahatra tsy zany mihitsy izy zany atao hoe lahatra na atao fiainana amin'izao fahantrano zao fa mahafinaritra fa misy ny tonga saina ary mbola miangava ianareo zay maheno zay mbola mijery fa ny fahatongavan-tsaina dia ny fanovana ny tantara mba ho tsatsara kokoa amin'ny atao hoe fiainana zany atao hoe raha malagasy mampalahelo tokoa satria misy vahiny tonga dia hoe eto aminareo misy natao amin'ny cheval mampalahelo zany tompoko inona hoa zany amin'ny cheval betsaka mpitarika sarety eto aminareo eny tompoko dinona moa no azo atao fa fahantrana mahatonga an'izany ka aleon'ny olona manao an'izany asa fara zay hidiny zany mivarobarotra kely zany hoe natao hoe fandrosoana mampalahelo nareo zy ena mampalahelo zay fa dia tsy hita moa fa mba iangaviana ny mpanao politika ny angaviana ro tonga saina mba anova nyity tantary ity amin'izao vaninandro eny atsika 13 sy 4 zao enikazy makasitraka tena goavana be zay teboka nentinao to zay hoe mandreny sakartera satria dia atsika zany dia mahalala tsara fa ny famendrivendrona ny fomba fitaizana ny malagasy teto dia notaizana ho mpanarapotsiny ho tezaina ho mpanarajendrano fotsiny tsy tena nisy fitaizana ara-politika teto mipetraka nametrahana ny olopirenena hoe tena ny olopirenena ny tokony fahifana ka tokony ho atahora ny tompona andraikitra eto amin'ny firenena ary mendrika omena tamberina andraikitra ny olopirenena ne ka sarotiny fa le olopirenena zany napetraka hoe sady sahirany manitra dia alao hijanona ao anatin'izay dia io ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia ampy ny joron'ireo nivony collectif des candidats zany a misy fanampim-baovao ve fa nirira zafo manatany raha ohatra ka misy azo ampitaina aloha tena niantso mihitsy satria anao moa zany nikaja ny resaka fenorivo teo dia niantso mihitsy fa niry eo ozy mihitsy le renim-pianagaviana niantso tena raikitra be amin'ny embouteillage zay maro be mihitsy zahay no aty amin'ny lalam-pirenena voalohany aty ary misy andehana fiarakodia mitanjotra zay mba niezaka nanao fiomanana kely rehefa hoe raikitra le atsonjombe fa tena voatazon'ny embouteillage zay ny tena moa zany miezaka ihany no teny hoe misy any azo atao amin'le mialatsiny amin'le fomba fiteny hoe raccourci na hoe lalam-poza kely avatya tany mena kely afaka miporitsaka makanitosy any azo atao zany zay na ianareo ihany koa zany rehefa tena hoe bloqué be le avy aty ampita-tafika dia azo atao no miodina avy aty atandrokomby anosy zato dia atandrokomby dia mitsofotsofokany nareo dia ataonareo zay azona ny soavina dia voaka aty amin'ny foreleto atanjom-bato ianareo zany miezaka mamy an'le couloir atsika enkajy zany satria efa dodina teo eny atsonjombe reo olo-pirenena zany kanefa dia
divotry ny embouteillage misy miteny misy hoe tena adiny ray sasany eto foana zara fa mandroso eo amin'ny 30 metatra de bloqué zany amin'izao fotoan'izao niany zay resahantsika zay fa mino isika fa efa mba misy ireo pirenena mitady vaolana marobe eto zao de misy hoe zay mbola taraiky aty Anosy eto zao de miteny hoe bus ferozy izy mandeha raha miala avy aty Anosy de za moa zany mame ihany hoe misy bus maromaro misy 109 misy 126 de mety mepita fa le direct mety tsaiko 165 ve ay 186 efa misy zany manontany ohatran'izay de mama zany tsika eto io zany fa ataoana moa zany fa isika de natao ay zavatra rehetra araka ny tokony fijeriny olom-pirenena angambany any de ny avaria akady kely moa zany akaikikaiky eo de hoe nareo vehivavy a zany de ava misy de hoe mbola manamboatra volo aloha vetivety eny atao fa tsy maninona fa misy délestage de tsy afaka volo de mbola manamboatra volo fa ty délestage ty tokoa iaikaja sy zokobe Jacques Raltera de hoe tena manao azy mihitsy zany délestage am'izao fotoana zao ary betsaka ireo toerana zay iarana zay fahatapahanjiro zay de misy miezaky ny ihany mandray atsika amin'ny alalan'ny telefôna amin'ny alalan'ny hoe any anaty fiarakodia mieno na ihany koa amin'ny alalany toy ny tambajotra social tony zany de misy moa zany hoe sarotra be ny azona ny drumina sy ny kolo tena betsaka ny menimenina amintsika ato fa de efa mba miezaka re olona ny teknisiana fa io koa moa zany ndraindray anatin'le vanim-potoana ny fahavaratra ratsaratsy ny toetrandro ny MBS teo nanana olana kely tamin'le toetrandro de efa miverina le fahita lavitra MBS ho atsika zay nitondra fanamariana taty ambitra zany ray aman-dreny Jacques Raltera eny marina zay teninao zay satria efa hatriny alina no manodidina ny Tananarivo tsy misy herinaratra mandra-patongany zao asa 12 sasany zao ka ireo olona zany mba te eno zay any an-trano manodidina ny Tananarivo de sarotra ho an'ireo no hijery no anaraka ny zava-misy amin'ny fahitalavitra eny fa na ny radio ny ataontsika ny radio ary misy mandeha herinaratra nefa tsisy ny herinaratra misy ireo moa zany hoe mandeha amin'ny atao hoe pile ataoko fa maheno izy ireo ny akabaitsahany fa ny fahitalavitra aloha de manana olana tokoa amin'izao fotoana itsika zao satria ny herinaratra de tena tapaka tsy misy mihitsy enjana be ny embouteillage ny lalam-pirenena voalohany satria de misy fianakaviana maro mitanjotra mitondra fiara mihitsy zany avy any amin'ny faritra andrefaniny andeha iazo ameno ny collision de ohatrany hoe misy fandaminana tsy mampandeha an'le izy eo zany ao anatin'izay misy fandaminana samihafa enjana be ny embouteillage aty amin'ny arenay misy afatra be dehibe tonga ato ary mihainao tsika ireo fiara mijanona ao anaty embouteillage mizao fotoana zao courage misy moa namana mampita vaovao hoe tena fananina mihitsy io mba tsy ahatongavana ihany fa de ampitaina ihany aloha amin'ny tsy fantatra tsony moa zany nahoana fa ny olo-pirenena moa tsy omena zay raha ataony fa makafakana ny erianana mahitsy ihany koa de misy an'izany hoe tena asarotina ve ny fidirana eto Antananarivo zany am'izao fotoana izao misy namana miteny hoe ny fanazavana avereny ihany fa atsika ny collégium mandra-parivony andro androany teny an'izay ny député fidèle Lazara Pierre teo averintsika mihitsy ny fanazavana zany atsika rehetrarehetra ny tokantrano zany zay mbola mirorosaina zany de aorinan'izay averintsika ampidiritsika avy hatrany direct miangy avy eny Antsonjombe amin'ny sary samy hafa izay efa eny toerana namana technicien vetivety kely oka aloha latsaka mihitsy ny micro ako zala hidina kely eto amin'ny plateau mihitsy aloha fa latsaka miparitaka ato le condition directe ohatra zao moa zany misy lafiny teknika samihafa tsy maintsy betsaka tokotra ny lafiny teknika tsy maintsy jerena fa tsy moramora moa izy ity satria fa ora maromaro nefa hipetrahantsika eto ka ny honorable député Lazara Pierre angamba iteny amintsika fa ho atsika ny Antsonjombe mandra-pahatonga ny amin'ny 7 ka aza misalasala ok anefa atsika am'izay zany le fanazavany sy olom-bavim-bahoaka fidèle Lazara Pierre anareo studio amin'ny angaretina manen'ilay fitenenana amin'izao fotoana izao misy fanazavana tokony hoe tsika ihany satria hoe sao de mampirorosaina ilay
fombatsika le izy a mikasika an'ilay hoe fe-fotoana afahantsika mampiasa ny collision eny Antsonjombe. Tamin'ilay taratasy sy fanomezan-dalana nomeny préfet dia nisy filazana ao anatin'iny taratasy iny hoe eo ny fandaharam-potoana zareo dia any Fianarantsoa zareo rapitso any Fianarantsoa. Izany tsy marina zany le filazana fa ampiasa ny kianjana Antsonjombe izy rapitso. Ao anatin'ny autorisation izy zany dia miteny mazava fa ny antony hijanonantsika amin'ny ray tolakandro zany amin'ny fampiasana an'ilay toerana dia satria hanomezana an'ilay kandida izay mieritreritra nampiasa ny Antsonjombe rapitso alahady zany ny fafahana mampiditra ny fitaovana izay ho ampiasainy ny tolakandro ny asabotsy zany hoe ny tolakandro zany. Le kandida lazaina fampiasa an'ilay kianja nefa efa miteny fa tsy hampiasa an'ilay kianja izy. Noho izany zany dia tsy manakevitsy le filazana hoe omena alalana ilay kandida anankiray aneo tolakandro hampiditra ny fitaovana zany ao anatin'ny sitin'ny collision Antsonjombe. Noho izany dia mazava ho azy fa tsisy mampiasa zany ny tolakandro ilay fampidirana fitaovana dia tsy misy afatsika zany no mampiasa ny kianjana Antsonjombe. Zay aloha zany fanazavana voalohany. Fanazavana faharoa, rehefa nanao ny contrat satria hofaina zany le kianjana Antsonjombe ary eo anivo fitadidiana republika no manofa azy, ka rehefa nanao ny contrat iny tena koalina dia mazava tsara lazainy ny andininy voalohany ao anatin'ilay contrat fampanofanana ny kianjana Antsonjombe amin'ny collectif des candidats hoe ny kianjana Antsonjombe dia ampiasaitsika ao anatin'izany fanofana zany anio asabotsy 20 Oktobra 2024 manomboka amin'ny 9 maraina hatramin'ny 7 ora sasany. Io taratasy roa reo zany dia amiko le taratasy reo amin'izao fotoana zao hoentiko ety Antsonjombe. Ka raha misy zany ny hiteny amintsika miantsika amin'ny ray dia asiantsika azy le taratasy roa reo. Ray lay ambatra ny préfet Antananarivo izay milaza fa mampiditra fitaovana le kandida anankiray mandimby atsika zany. Nefa iny efa niteny fa tsy ho avy ao zay tsy mitombona sakiny. Dia ny ray faharoa dia ny ambaran'ilay contrat de location izay nataotsika niaraka tamin'ny fifidianan'ny republika amin'ny andininy voalohany manao hoe atsika io toerana io manomboka amin'ny 9 maraina hatramin'ny 7 sasany. Ka raha tsy misy zany ny mandimby atsika dia mazava ho azy ny contrat atsika milaza fa amin'ny 9 hatramin'ny 7 sasany arivo. Tsy misy zany ny afaka manelingelina atsika eo amin'ny toerana koa isika rehetra izay ho eny Antsonjombe zany amonjy ny aty Antsonjombe zany dia ataovy ao an-tsaintsika fa atsika zany toerana io nanomboka tamin'ny 9 sasany maraina teo ary ny farana amin'ny 7 sasany arivo. Ny fomba fampidirana ny fitaovana ao anatin'ny kianjan'ny collision Antsonjombe ity moa zany dia ampidirana amin'ny hariva zany dia ampiasaina izy ny ampisoiny. Ka itsika zany efa tamin'ny alina napiditra ny fitaovana dia efa tafiditra daholo ny fitaovantsika, efa vita ny installation dia miandry atsika rehetra fotsiny zany hifanotrona ety Antsonjombe. Atomboka amin'ny fotoam-pivavahana ny fotoanantsika ity satria hanao vavatsika zany angatapitahina amin'ny tondratsika ny tolona sy ho an'ny firenentsika. Ao aoriana zay fotoam-pivavahana zay vao miroso amin'ny resaka politika isika zany ety Antsonjombe. Mazava ho azy fa mitarika an'izany ireo collectif des candidats otrony le olom-bo fiditsakanafaka ary eo ihany koa ireo olobe avy amin'ny fikambana politika maro sy fikambana syndikaly maro. Zay zany ny zavatra ho ataotsika androany koa aza atao sakana ho antsika izay ho ety Antsonjombe zany ilay filazana hoe mifarana amin'ny ray satria efa tsy manan-kerintsony noho ny filazana nataon'ny candidat citena de Soleko hoe zaho tsy hampiasa ny Antsonjombe rapitso alahady zany ary zaho tsy miresaka tamin'ny préfet mikasika an'izany
ary zaho dia any Fianaratsoa Rapitso Alahady io tratsika rahateo mazava fa anio tontolo andro miampiasantsika an'izany toerana izany. Zay ngamba zany fa nampanazavana mila hoentsika ho an'ilay mpanaraka ny angaretina Enikasa sy Artida dia makasitraka anareo rehetra zay manentana ao anatin'ny angaretina mampita ny vaovao zany ho an'ireo mpanaraka ny fandarana ty amin'ny media kolektifa zany satria ilaina ihany ny zavatra mazava ohatran'izay mba analana ny ayan'ireo mpanaradia atika moa zany aty amin'ny collectif de candidat dia makahera tsika rehetra hototo satria de mafinafy ny fitoanam-piaradia fa tsy atao sakany zany efa mitandro zotra daholo ny olona moa zany manao kanjo fotsy mamonjy ny ety Antsonjombe dia kasitana reo efa tonga de mbola akerezina reo eny an-dalana ho tonga Soamantsara ety dia zay Razarapela solo mavavoaka ny Madagasikara iny mailomailo nareo teknisianao satria sady mandray appel zany zay eto misy fotoana tsy tokony ho enao any amin'ny antenne ny fandraisanay appel ato satria misy information be deaibe tonga misy ankivy karazana blocage zany am'izao fotoana zao atao manodidina n'Antananarivo tsy hidiran'ny mikorotana be mihitsy ny son atsika misy olana ve ny teknisian ao ambadika ao satria manakorotana anay eto amin'ny plateau ihany koa le izy izahantsika alamina le izy mba miangavy atsika zany mba hijanona ao anatin'ny tena hoe fifantohana satria be deaibe zany ny vaovao miditra viany rehetrarehetra any dia tsy maintsy alamintsika sy arindratsika gerena daholo zany rehetrarehetra zany dia alamintsika le izy misy karazana ankivy mihitsy ohatrany hoe blocage amin'ny fidirana eto Antananarivo zany amin'izao fotoana zao dia olona anaminy no tsy tafiditra eto Antananarivo rano vaovao ampitainy ny solom-bavambahoaka ny Madagasikara maro zay miparitaka amina aksa samihafa zany amin'izao fotoana zao sakanana mihitsy satria dia hoe be deaibe ny olona zany ny hoe amin'ity androany ity ny ambom-piona nao amin'ny kianja Antsonjombe dia tena bloqué ny mpitondra fanjakana zany rano fampitambavao avy amin'ireo eo anivon'ny solom-bavambahoaka ny Madagasikara mampita vaovao sy manome vaovao anay hoe tena baiko mihitsy ny nomena hoe asaroty ny fidirana eto Antananarivo amin'ity androany ty solom-bavambahoaka ny Madagasikara Fidèle Razarapera mbola hiditra mivantana amintsika zao fotoana zao miantso an'le numéro teo ho an'ny namana teknisianina efa tafiditra ve izy ho atsika ao zany raha vao miantso izy hitondra fanazavana zany dia avy hatrany dia ampidiritsika eo faniry Razafy Manatany mikasy azay indrindra moa zany dia efa miparitaka any zany reo tompon'andraikitra samihafa miezaka mijery mba hitondra am'izay mety hoe inona ny zava-misy marina ny amin'ireny aksa tokony hidirana manodidina n'Antananarivo reny zany satria dia betsaka le blocage mandeha amin'izao fotoana zao dia efa lasa miparitaka fa ho anareo zay maheno antifandarana angaredony ity manodidina n'Antsonjombe mampita hafatra ny namana zay ao atoerana ao amin'ny toerana misy aminareo ihany kely aloha salasala am'izany le somary miresaka dia mampita hafatra zany ny namana ao anatiny hoe aotsika hiditra ao anatiny mba ialana am'izay mety hoe sanatranyzany mety misy olona te hanararoatra na ialana ihany koa zany amin'le hoe mety misy manana fikasana na sala am'izany amin'ireny fitangorongoronana kely samihafa ivelany reny ka tsy hampahomby ny hetsika na mety misy tsolavitra izay mety tetidrato na sala am'izany dia hoe aleo tonga dia mamonjy ny ao anatiny ny Antsonjombe ianareo collégium satria marobe hoy namana ny ao ivelany ao efa misy any zany ny fandrindrana ny fiarovana na ny sécurité zany nakarina iresaka amin'ny namana ao ivelany eo zany amin'ny olo-pirenena hoe midira ianareo fa misy miditra dia misy ny tsy miditra dia ho anareo le tsy miditra zany miantso zany le namana ao ivelany ao anatiny eo zany mba ahatonga anareo zany hiditra amonjy an'ilay toerana zay ahafahana mipetraka efa azo lazaina fa miatonga tsikelikely ary miamaro ny olona enkajy raha koto manatsoa zany eny Antsonjombe saingy mbola maro ihany koa zany ny ao ivelany mbola maro no tratra ny fitoanana any amin'ireo toerana maro samihafa ary mbola maro ireo olona zay manomana fiangana
mila angakaingandreo manomana fiangana zany satria reo efa niala meloha aza mbola tratry ny fitoanana maika moa ianareo zany hoe zao vao masaka le sakafo samihafa zao vao vita le minisao sy ny sisa zay karakarainareo hoaniny eny atoerana dia ataovy angana le azakazaka zany satria dia goavambe ny zavatra ambaran'ireo collectif de candidat androany ary ny fahamarony fahatongavana fijoroany firaisankiny eny amin'ity collégium Matsonjombe ihany koa dia hanova ny fomba fijery amin'ny fanohizana ny tolona araky ny nambarany afatra ny collectif de candidat tonga aty aminay amin'ny fanohizana ny tolona manomboka amin'io herinandro vaovao io zay hanana hery hanana hadiry amin'ny endriny hafa ary hanana fomba fandrindrana amin'ny endriny hafa indray zany tahaka ny efa andraisandreo namana ny faritra nalefa atsika teo soavina ndrindra sy ny sisa dia efa misy olo mahaboaka zany be fidèle ao eny zoko be fidèle raha zara-piera alefa soavy ya misaotra enikaarakotomanasosy fanera zafimanantany mapita ndray ny fitenenana aty aminay aty Tsonjombe am'izao ora iresantsika zao zany dia voaray daholo ny tatitra amin'ny karazana fitohanana maro samihafa mitsanga any amin'ny lalana maro eto Antananarivo. Misy olona maro be mbola andeha hamonjy an'ity antso nataony collectif de candidat no bloqué amina karazana fitohanana fanahinina zany hoe embouteillage provoqué zany zavatra io fa tena ohatrany embouteillage mahazatra hatramin'izay. Ary tsikaritra dia tsy misy manao circulation reo tompona andraikitra zay mpanao an'izany andavanandro mba tsy hampivahany ilay embouteillage. Dia akairezina zany reo namana rehetra reo hoe azakivy amin'izany. Zay manko le zavatra resahako ny azontsika atao ny test fa tsy azontsika atao ny kivy. Mahazo test mihitsy tsika afony tanteraka fa tsy mahazo kivy na de kely azy. Dia zay zany tsy maintsy akairezana andreo namana hiazo aty Tsonjombe zany aty amin'ny collégium. Efa nazavaiko teo le resaka hoe amin'ny ray tolakandro efa manomboka azon'ny olona zany izy zay le izy hoe tsy misy olona nao installation aorinatsika dikan'izay atsika araka ny voasoratra anatin'ny contrat ny fampiasana nyty collégium ty manomboka tamin'ny enina maraina hatramin'ny fitora sasany arivo. Isaorantsika n'Andriamanitra aloha toetrandro hatreto fa mbola mibalika tsara masoandro eto amin'ny collégium Matsonjombe. Dikan'izay tsy mbola misy ahina zany mikasika zay sao dia misy manan-kivy koa ny ratsy ny toetrandro mibalika tsara masoandro aty. Dia manasa antsika rehetra zany mba tsy ho kivy any an-dalana any tohizo ny lalantsika miandry anareo aty amin'ny collégium zahay rehetrarehetra efa tonga aty efa makasitraka anareo efa tonga aty. Isaky ny tonga ny andiany dia oraka aty, isaky ny tonga ny andiany dia mioraka aty. Zay zany ny azo resahana enikaza sy faniry mikasika an'ilay ataontsika hoe kasiparana zay mbola mitohy foana ataony tompona andraiky mpanjakana zany. Tsy ndriky foana le resaka hoe amin'ny ray tolakandro tsy mitombona tsony io. Ny antony ny autorisation atsika dia amin'ny enina ka hatramin'ny fito sasany arivo. Raha pitso tsy misy olona anao zavatra atao Tsonjombe dikan'izay tsy misy resaka installation aorinan'ny manifestation zay ataontsika. Dia atsika zany ty toerana ty mandraparivo ny andro zany hoe hatramin'ny fitora sasany araky ny voafatra anatin'ny contrat. Io contrat io nientiko manaraka anaty amin'ny collégium ty sao dia misy hoe karazany ilahira vany fa aty amiko aty io. Izany mazava tsara zany sisy fa itsika zany mikasika an'izay dia miandro fatokavatsika rehetra mbola tonga daholo moa ny olona zany amin'izao fotoana zao tonga tsikelikely ny olona satria ny olona fitohanana dia somary hitsiko. Na ny taxideza dia tsy tsinjo hoe miena ny isany fa tsy ohatra ny isan'andro fa tsy mampaniny zany azakivitsika rehefa tsy misy ny linina andehanantsika dia ny linina 11 mba metoka dia makahery anareo rehetra dia averiko any aminareo any amin'ny studio ndray zany aloha enikajy Rakotomanatsosy sy fanira zafimanantany ny fitenenana fidèle zara-piera avy aty Tsonjombe ho anareo amin'ny angaredinao.
Bahoaka mpanao gazety fidèle Razarapira zany a napitan'izay ambiance eny Tsonjombe zay ary nilaza ihany koa nanamarina nizay efa nambaratsika zany teto amin'ny fandarana garidona misy dokotera namatsika ato dokotera mandefa message efa 3 heures du temps izay coincé aty amin'ny arenay nanomboka tamin'ny 7 ora maraina efa elaela moa zany ty message ty nivoaraiky fa am'izao zao izy de mbola milazany amin'ny hoe mbola tsy tafavoaka fa de zay mihitsy le zava-mitranga re olona zany na avarina fa ny lundi de Pâques zany amin'ny andro atoandro ohatran'izao tsy ahitana fitohanana ohatran'ity androany ty na lundi de Pentecôte reo moa zany matetika ny hoe tena isin'ny fitohanana any amin'ny lalam-pirenena samihafa miditra eto Antananarivo na ihany koa rehefa le alahady ariva iny zany satria mody ireo nitsidika tanàna tany ambanivohitra dia zay no saika ahitana an'izay fa tamin'ity androany ty zany de am'izao atoandro be nanahary zao re olona fa tena mikatso ny fifamoivozana ary fanazavana teo dia ireo mpandamina ny fifamoivozana zany dia aony tsy niasa mihitsy zany tamin'ity androany ty fa ao ihany koa ireo misy fandaminana samihafa araka ny fanampim-baovao ray hoe misy sens unique créena misy familiana fiara izay vao maika lasa manasarotra le fifamezivezena de mitohana ny fiara samihafa zany de tsy fifandrifinjavatra moa zany mazava ho azy ary azontsika ambara mihitsy toetsy zavatra tonga fahatany fa de misy antony ao na izany na tsy zany tsikivy ny olona nefa tsika sary any Tsonjombe na mana teknisianina ho an'ny mivantana zany sary mivantana jerentsika am'izao sary fahitatsika zao ny atao hoe efa fahatongavany olona ihany tahaka an'izao raha ohatra fa nirazafy manatany atsika ampitaina ihany zany ny soratra azo vakiny eny amin'ireo banderole dia ho ampitaitsika eo ihany ohatran'izao zany aloha ny olona efa tonga eny fa mbola tsy latsaky zao ny bloqué any andalana fa razafy manatany raha ny vaovao izay voaraitsika satria dia manaraka an'izao fandarana angarediny zao de mandefa message ifonana re olona tsy ho voavakina mihitsy reto message miazakazaka be reto fa saika ianareo zay manana telefôna angamba de mitapeny anaratsika ao amin'ny Facebook ao enikajarakotomanatso debe ny invitation par message miditra milaza hoe zahay de taraiky aty Ampotratrimo zahay de taraiky aty Mahazo zahay de taraiky aty Fenorivo zahay de taraiky aty ananina sy ananina fa de ateriko le fanazavany zoky Razarapira teo zany amin'ny hoe retsika rehetra fa de be de be mihitsy ireo efa nandamina efa niainga tamin'ny 7 ora maraina hoe mba ho tonga lolo eny Tsonjombe fa nany tamin'ny 7 aza de misedra olana am'izay fitohanany fiara zay zany am'izao fotoan'izao taona moa hoe ny voambolana nampiasainy fidèle Razarapira teo dia ilay ataotsika hoe karazana faminganana zany na hoe fingany mba hahatongany hoe misy toerana bangy eny Tsonjombe mba hahatongany hoe tsy ho tonga eny Tsonjombe ny olona de zay sary zay zany nentina ilana ka jerentsika ny zava-misy fa nirazafy manatany satria raha ohatra ka nambara fa tsy nahazo olona teny Tsonjombe tamin'ny sabotsy heriny fa tsy napoizitsika mihitsy ohatran'ireny ny olona nimero tetosika taorinany zay raha hoe tsy maharesy lahatra ny olona le tarafina amin'ny teny Tsonjombe ny fahafantarany vahoaka malagasy ny antonto maintsy ijorona ho an'ny tanindrazana am'izao fotoan'izao satria fifidianana madio ametraka filohampirenena madio sy ara-dalàna no ilaina efa fahafantaran'ny olona ny lana fanovana eto amin'ny tany sy ny firenena ao anatin'ny fiatrehana ny fotoam-pifidianana tahaka izao ny zava-misy fanery Razafy rehefa tranga ohatr'izao manko zany de misy foana le tetikady kely madinidinika any ambadimbadika any zany ataon'ilay tsy mazaka fa fahamarombahoaka de mila fitandremana be mihitsy ny natranga-javatra ohatran'izao tsy ho an'ny mpikarakara irery ihany tsy ho an'ny mpampiantso fa ho an'ny olom-pirenena ihany koa zany zay mamaly ny antso tahaka izao de mila fahamalona hoy isika zany mifahamalona raisina voalohany zany de ny amin'ny hoe miezaka mba ho tonga ary miezaka nitady vahaolana hisoroana mety fitohanana sy tsy fahatongavana eny amin'ny toerana zay handehanana zany zay zany tena zava-dehibe de misy namantsika mihitsy zao no miteny hoe voatery tsy maintsy mikaraka vahaolana hafa izahay ary nanao andehan'olona maromaro nandeha tongotra zany satria tratran'izay fitohanana
amin'ny lalana hiditra ho any Antsonjombe zany de misy mosasany avy aty Amboditsiry mihitsy zany de efa tsy afaka zay idirana rehetra zany dia voasakana amin'ilay fitohanana zany de inina mihitsy izy zany ny janony eo zay tsisy mama zany de fifaliana ho an'ny hafa satria itsika miezaka mijery zany am'le communication mandeha am'izay am'izao fotoana zao de efa manomboka miasa zany ny sasany ato de rehefa manomboka miasa am'izay zany ny sasany amin'ny raisy foana vola aloha kandrakoany zay misy le atao ato zay le izy ato hoe ma de tena miena-pitoerana ny olona manaraka satria nanahirana ny sainy teo anivon'ny fitondrana sy mipanohana Ingaiandro Rajoelina le fahamarin'olona tonga teny ampitatafika tonga teny mieritsy atosika nanahirana ny sain'ny mpanohana sy mpiaradia amin'ny fitondram-panjakana sy Ingai Rajoelina le fahamaron'ny olona tonga nandalo teny Talatamaty zay tena anisany tena hoe vahoaka maro be mihitsy zay tena akaiky ny galana teny ary ny azo ny Mandrosoivato de tahakin'izany ny zavatra nitranga zay voamaly ny omaly ny hitatsika ny tetsy avaradrano miainga avy teny Manjaka avaradrano teny amin'ny Somako teny ny azo nakaty amin'ny Kanja Sabotsina Mena Kanja ny Herisetra Rafanodina de tena hoe vahoaka tsy tanono tahakin'izay miainga teo amin'ny Solim Hotel zay ny azo ny Anosy Be tonga teny namotaniny nanahirana ny sainy ary nitranga zavatra tahaka ireny no mahatonga le pression anatin'le fitondram-panjakana Nkajy Rakotomanantsoa mahatonga n'lay zava-misy amin'izao fotoana zao isika moa tena niresaka mihitsy ndoranga resahan ty ACC ty fa tena betsaka ny dossier en instance zany hoe mbola ohatran'ny embouteillage ihany fa tena fanahinana nefa iny napiatonina tao le dossier am'izay mety tetikady politique fa rehefa nitenitsika de niazakazaka namoaka ny teo anivon'ny ACC fa namoaka amina fomba fijery sy interprétation politique zay manome tombony an'le fitondram-panjakana zany rehetrarehetra zany matombo seho vokatry ilay fahazony le collectif des candidats olona manaraka azy ireo satria aky amiko zany am'izao fotoana zao ny voaka malagasy ary tsy neto andrenivohitra Antananarivo sy ny manodidina sy ny périphérique fa ny any amin'ny faritra de ndresahantsika teo Aparafaravola misy sary any ndresahantsika teo Soavinandriana Tasy ndresahantsika teo Moramanga ary mioma Mahajanga am'izao fotoana zao Atsirabe Mandoto Betafo zany rehetrarehetra zany de mietsika ary misy miteny atsika zao hoe mbola tia merina koa zay atia mananara fa efa miomakomana fa mare anareo mirahalahy zay dia kokoloanareo ho an'ny mananara varatrany satria fantatra tsara mihitsy de tena hoe tena anisan'ny tofoka tsy te herika fitondrana ary victime mananara marantsetra sy any amin'ny faritra rehetra zay tena tratrany zay hoe tena fahatsompanantenana tany resaka lavanio zay zany dia miantso mampita hafatra namana avy amin'ny mananara satrakatsy ny any manambolosy rehetrarehetra iny mahita nareo am'izao fotoana zao de ozy nareo mbola te hetsika zay fa miandro fantaminana kely fotsiny de mampita ny sary avy any aminareo kandreo efa nietsika zany kandreo zany ny fampiororony ny mpitondram-panjakana ho an'ireo mpanao politika nampiasa mpanjakana zay verina fa tsy mitovy hevitra de hoe aveko tena iankandreo nareo na amin'ny Betoky Atsimo de matahotra sy miororo matetika ampiasa mpanjakana nefa na amin'ny Betroka eo fa kandreo zany de tena naneo hevitra hoe miaraka ny collectif des candidats zay Ambatomainty ay zany district zany ao anatin'ny faritry Melaky Remitemy Melaky tsika zany Morafeny be Ambatomainty Mainty Rano any Besalampy zany de anisany mandray ihany koa zany zao etsika ataon'ny collectif des candidats zany ka zay fitarany etsika zay indrindraindrindra fanarahana eto Antananarivo satria isaky ny lalana rehetrarehetra isaky ny kion-dalana isaky ny moron-dalana de tsy maintsy mahita olona mikopakopaka manangana saina ianao na manangana loko fotsy mariky ny fahafantarany iny fa hoe miaraka aminareo zay ry candidat miaraka aminareo zay ry olom-boafidy miaraka aminareo zay ry antoko politika maro samihafa ary vomalindray moa zany ny antoko politika nanao valandresaka amin'ny mpanao gazety rehefa vovory tery amin'ny Samadio lafy tery dia manohana tanteraka nietsika ny collectif des candidats reo vondrona antoko politika maro be reo ary niteny mihitsy le hevitra amin'ny vahoaka zay apetraka mihitsy ny tompon-draray eny anivon'ny fokotany eny de reny zany ny tairina am'izao fotoana zao mba ho tonga maro be
hiazakazaka hamonjy an'le fotoanandroany zay hanambarany collectif de candidat amzotra ny tolona manaraka indray zay ho tanterahana amty ataotsika hoe tapabolana ho avy ty iainkaja satria manery ihany koa ny fotoana am'izao fotoana zao tsy maintsy ahafahana mahomby eo anaty an'izay hoe mety misy ihany koa ny forcine ataony seni ataony ny ACC ataony gouvernement ataony eo anivony atermerandoolona zay miezaka maka ny fahefana eo an-tanany mba ahafahana ihany koa mitatana sy mibaiko ny raharam-panjakana am'izao fotoana izao dia lasa misy endrika fitondrana amin'ny endriny amin'ny hafany amin'ny hoe ato dia no instauration ana resaka paix sy sécurité mandrapatonga ny fifidianana dia gagotsika hoe fa inona amin'ny mampatahotra fa inona amin'ny mampanahy fanga rehefa tsy maintsy miteny hoe misy olona tompona andraikitra teo anivon'ny fitandrona amin'ny filaminana omena fahefana dia emitra eo anaty amin'izany ny collectif de candidat ohatrany tsy mariny zany ohatrany voamaiky zany mampiakatra ny ampopony rehetra hijoro sy hiteny ary ampiseho amin'izay mahazava-dehibe ny amin'ny fiarovana ny tanindrazany zany enikajarakoto manatsoa satria fatatsika zany dia zao ny amin'ny hoe misy fandikan-dalàna tsy tanono ary misy fandikan-dalàna zay everina fa tsy azo ny saina ny eritreretina tao anatin'ny enimpolo taona kanefa dia sahany zao fitondram-panjakana zao sahan'le ACC atao ary dia rehefa mijery tsika eo ny publication na isery zazafy maova raha dia miteny tena ty ACC misy ty misy ny tena tsy mamela na nisy olo-mava-mbahoaka masogolamaly aza dia miteny mihitsy ity mifototry ny korotana eto Madagasikara nizaniza dia miteny amin'izao fotoana izao dia rehefa mandika an'izany tsika dia ositsika hoe tena ohatrany tena tsy institution ntsony le ACC fa entité politique miaradia amin'le fitondram-panjakana ka natao fotsiny institution kely anazy eo fa tena manaraka an'le baiko lay ACC manaraka an'le gadona tian'le fitondram-panjakana aseho sy ale ary tian'lay candidat zay mandeha anoany amin'izao fotoana zao miezaka ny tena hoe anao forsinandeha anaraka azy zay baikon'le gadona izy zay mihitsy le zavatra enikatsa arakaraka n'lay tena filana sy baiko tian'lay fitondram-panjakana halesy hitondrana azy no andehanan'lay androm-panjakana dia zay mahatonga atsika iteny hoe tena entité politique hafa manokana rangatia tsy institution fa raha institution zao tsy hanao lecture na sens unique na unilatéral am'izay mety avoakany ny lalam-pandrenana fa mba hanana kosa fomba fijery zay everina fa mba arimarina ihany ary na ministry ny fitsarana raha eny teny dia ny amin'ny hoe andiny faharoapolo am'zato amin'ny lalam-pandrenana dia miresaka fa tsy azo ivalozana ny didy tsy azo eritreretiny zany hoe efa ty any gouvernemanta dia amin'ny fahefana any amin'ny antenymeran-doolona zany ray ary efa iny ny lalàna andiny faharoa amin'ny dimapolo amin'ny lalam-pandrenana ny ampiarona tampotra teo poto zay voaka ny didy eny ampelantanany antenymeran-doolona lay mbola adevitra ny fahamarina ny fahandanina sy ny nipetrahany eo amin'izany mafylohan'ny antenymeran-doolona zany ray lay fa efa mpitantanana ny firenena amin'izao fotoana izao dia gagy isika hoe inona daholo hoy izao tena kafo azy inona daholo izao tena za mosy tehiteny an'le dia zovra zao fa manahirana be zany fa hoe izao fikorotanana hafahafa zao mitranga atao amin'ny firenena makasy dia makary le fanjakana dia makary le fahefana nefa mbola tsy nanaovana famindram-pahefana teo amin'le filoana metra-pialana sy le gouvernement mbola tsisy zany fa tampoka teo dia tonga any amin'ny antenymeran-doolona le filohan'ny antenymeran-doolona nefa tsy ara-dalàna ny fomba nanendrena azy sy ny nametrahana samboady azy tsy ara-dalàna ihany koa ary nitoriny député valo amin'ny telopolo ny nanaovana an'le session extraordinaire zay convoquen'ny gouvernement tampoka teo ihany koa dia efa nisy famoahana entana atao amin'ny brao an'le filohan'ny antenymeran-doolona teo aloha dia avy eo tonga eny ampelantanany le fahefana nefa tonga eny ampelantanany dia voatsinjarandray eo amin'ny sy ny gouvernement amin'ny fomba fitantanana amin'ny firenena dia inona daholo zany dia mbola tsisy tao anatin'ny enimpolo taona ohatrany zany le kilalao-pahefana ohatrany hoe milalao inona moa enikatsa zany tiatsika resahana amin'izay milalao karatra dia atao amin'izay tia nanaovana azy eto aloha zany dia mety hoe bordel ty eto indray dia naturel indray ty jeu ty tsisy zavatra mifototra araka ny tokony izy fa dia etry ny kilalorami le raharam-pirenena eto indray aloha dia miady carré aty amin'ny sisiny dia manao 10 carte indray dia 7 carte indray aloha tsika eto dia eto indray aloha tsika dia mampiady ady tsotsotra indray amin'izay mety manana trijokera sy ny sisy ohatran'izany le revy eto an-tanàna amin'izao fotoana izao
tsy mitombona ntsony le hoe itiny ny ambaran'ny lalam-pandrenina ka raha tsy azo ivalozana dia lasa ivalozana tampoko zany ndray dia ozy le ministra hoe tsy azo eritreretina fa tampoka teo ohatrany ny azo ny eritreretana tampoka indray le fahefana dia eto zany tsika tena miantso mihitsy hoe raha mbola misy constitutionnaliste eto amin'ny tanàna raha mbola misy juriste eto ary raha mbola misy olona tsy maty eritreritra eto afaka manazava n'izao zava-misy zao eto Madagasikara dia mba mijoro ihany mijoro ihany tenena ihany tsy mampaninona na mamoaka fanambarany intelo ny efatra isan-kerinandro ohatry ny ataon'ny CCC ary fa zava-dehibe dia zao tsy mipetra-potsiny amin'izao ireo vato nasonotro ny tany trafo nasonotro ny nofo fa mba mijoro ny teny amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena Ray aman-dreny Jacques Raltera. Marina tokoa zany famelabelarana ataonao zany faniry ary zay le hitenenana ny hoe mila fanavozana ity fireneny ity. Misy zavatra betsaka eo amin'ny lafin'ny fiarahamonina, eo lafin'ny politika, eo lafin'ny fitondrana zay tsy mandeha amin'ny araky ny tokony ho izy indrindrandrindra moa fa eo amin'izany atao hoe fitantanam-pireneny zany ka zay no mahatonga ny ataoko hoe amin'ity andron'ny fotoan-dehibe amin'ny hoe fifidianana ity mila diovina ireo zavatra rehetra zay nampahory nampanitra nyty fireneny ity satria ao anatin'ny candidat ataoko hoe 20 misy président efa mitondra teo aloha anankiroa matsapateny izy ireo fa misy zavatra betsaka sy lesoka zay tokony hodinina miaraka amin'ny ny candidat fahatelo raha tsy diso sy miaraka amin'ireo zay candidat vao nasondrotry ny tany mba hitondra nyity fireneny ity mba isy ny lalao madio eo anivon'ny faninanana hoe izy ity fa tsy misy fahavalo izy ireo na iray aza fa ny zavatra tiana atao ho tadiavina sy ho kendrena dia ny hoe lalao madio tandalana mba tsy sinitsony milonilony any aoriana any satria raha izao no mitoy dia isaky ny misy ataotrika fitsidianana taom-pifidianana dia andeha amin'izao zavatra tsy mandeha amin'loany misy nolo manjary mandratra sy makarary fo anika mahatonga ny malagasy ataontsika hoe lasa mpifahavalo sanatriaviny zany fa satria tena zavatra tsy hoe eritreretina mihitsy mba azo natao hoe vahoaka malagasy zany zavatra zany enikady ny azantoka Ray aman-dreny Jacques Raltera dia hoe hitarika ny firenena ny anatina lalana manahirana ny famelana ny famiravorana ny lalàna ahazovahana zay zany ny tena ataontsika hoe lasitra tsy azo elana manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao io zao jerentsika ny zava-mitranga ny amin'ny hoe mametra-panontaniana mihitsy zany tsika mpanao gazety tsika manao famakafakana Ray aman-dreny Jacques Raltera hoe fa tena samy teo filoha daholo ve zany ohatra ny ao an-dapa ao dia ararotina zany le zava-mitranga zany no manodidina ny andrajoelona ve zany dia hoe tena hoe samy te-hanana pahapahefana daholo rehefa maheno tsika ny vaovao hoe tena misy filoha ny prime ministre tsy Christian zany dia hoe mitazona ny affaire courante fa tsy mety mamotitra an'izany zany ankilany andaniny ray nefa dia hoe misy resaka fandripahalemana sy raharaha politika mafapaly ty dia ho tendrena ny général anankiray zany dia homena fahefam-panjakana dia hitarika an'izany ihany keo anatin'izany dia iza no manao sy ny décret sy ny lalàna isan-karazany dia iza no manao inona fanontaniana petrakintsika moa zany fa ny zava-misy ao anatin'izay ny ombonana dia hoe ny lalàna velona moa mihitsy zany eto amin'ny firenena no kirakiraina dia amboamboarina dia ataotao amin'izay mapetipety azy atsika menakavy eto dia zay zany le ozotsika hoe tsy natao anome fahafapoany na afaly ny vondron'olona na ety ho tahaka ny akanjo to tena anaovan'ny mpitondro ka hoe ataoko arakaraka zay mapetipety aty akanjo ty satria akanjoko ty dia fananako ty dia zay tiako anaovana azy fa ilay firenena mihitsy no resahana eo dia mijoro moa zany eo anivon'ny collectif des candidats amintsika amin'ny teny zao dia mametraka hoe mila jereny izy ty mila ahovainy ty zava-misy eto amin'ny fireneny ity dia mila averina ho tena iaina ny vahoaka izany tena atao hoe fahefam-bahoaka izany zany hoe rehefa mampindrana fahefana ny vahoaka dia mahafantatra ny taberina ndraikitra tsy maintsy atao aminy mpitondra ka tsy misy mahasahany hoe andeha anivaka na ho itsin-dalana miravirany lalàna fa volam-panjakana ny tantanana volam-bahoaka zany ka ity volam-bahoaka tya dia ampiasaina mba hisy fiatraikany amin'ny vahoaka sy ny fiainam-bahoaka mba tena ho hita eny fotony eny amin'ny fiainan'ny isa-tokantrano ny politika mpanjakana mazava amin'ny fitantanana ny are-pirenena amin'ny fitantanana ny famokarana sy ny sisa izay tarafina any amin'ny fahefamividiny ny isa-tokantrano
rehefa mpianajanaka dia taka izao fa efa mividiko, rehefa hitsabo tena dia taka izao fa efa mividiko, rehefa niatrika ny sakafo andavanandro sy ny sisy dia taka izao fa efa mividiko. Izay ny politika mpanjakana tarafina zany ho an'isa tokantrano. Ka raha ohatra ka mpitondra tsy mijery na hoe tsy afaka nitazana zay tombotsoam-bahoaka izay no tafapetraka eo amin'ny firenena, mpitondra afaka mamiravirany lalàna araka izay tiany anaovana azy a, dia iarahantsika mahalala ny vokatra zany a fa dia tonga any amin'ny hoe fanaovana izay taniny kibony na any amin'ny fitantanana arem-pirenena na any amin'ny fitantanam-bolam-panjakana. Firifiry ny resaka rahara arem-pirenena tao anatin'ity mandat anankiray farany ity no tsy mazava amintsika vahoaka malagasy mandraky ty ny androany. Raha resaka volamena business isan-karazany fa betsaka amintsika ny tsy malala hoe dia ahoana ny toeny. Firifiry ny resaka volam-panjakana no tantanana tato anatin'ity mandat ty fa amin'izao fotoana zao mbola betsaka amintsika tsy mahalala hoe ahoana ny toeny. Izahay mpanao gazety raha taratasy na harina ny vava efa tataka mamerimberina ity ane misy zavatra tsy mazava, ny volan'ny covid maketsy, ny tsenam-barim-panjakana makero, ny vola maketsy dia ahoana ny resaka marché reto tsy voalovola fa nanao an'izao nakaiza vola tokony nanamboaran-dalana natao inona ninona fa tsisy fanazavana samy hafa zany a fa nindran-dalana am'izany. Dia zay le hoe manao zay tiany atao mihitsy dia manao zay taniny kibony mihitsy dia any amin'le vahoaka la izy no mifatratra. Ity etsika ataon'ny collectif de candidat ty zany a dia ahafahana mametraka hoe mpitondra fanjakana ara-dalàna mivoaka amina fifidianana ara-dalàna no mitondra ny firenena dia mpitondra fanjakana ho araha maso amin'izay mba tsisy maty manota, mba tsisy inny tsy maty manota intsony, mba hoe ho tapitra atreo le tsy maty manota eto amin'ity firenentsika ity. Fa ny mpitondra hivoaka amin'izay fifidianana atao eo a dia mpitondra ho araha ny vahoaka maso, mpitondra atahotra ny vahoaka, mpitondra tsy afaka anao zay tiany atao fa misy balizy eo apetraky ny lalàna, misy arofanina eo apetraky ny vahoaka ka dia andeha araka izay voafaritra fa tokony andehanana izay ampindramina ny fahefana. Izay fanarahan-dalàna zay ihany no afaka mitarika antsika ny fanariana-pirenena. Fa raha tsy zany a dia manahirana ny zava-misy, manahirana ny zava-mitranga ary tsy fantatra tsony zany zay holalakalehan'ity firenena ty. Amin'ray oran-katroko zao a dia misy sary samy hafa avy eny amin'ny coliseum Matsonjombe eny a ho ataontsika fenêtre kely eo any namana technicianina dia ho alefatsika foana zany ny sary mivantana fa dia anararoatranao faingo ihany koa tsika ny atokantrano any a sy ny télévision sy nozapeo rehetrarehetra zany ahafahana mandefa ny doka-varotra samy hafa eny tsefatsefany eny amin'ray ora-piliny zao a dia amin'ny ray ora sy fahatelony izahay ny verineto raha tratraorina indrindra zany hoe miroapolo minitra eo zany andaminatsika amin'izay doka-varotra samy hafa zay satria ny afatra avy amin'ny collectif de candidat ny tena vaovao zany a dia amin'ity tapakandro arivo ty a no tena andrasantsika mianakavy ka dia manatitra ny fakasana sy ny fisaorinantsika moa zany mbola miaraka aminay hatrany a namana technicianina générika sary aveny kianja no famezivezy eo a dia miverina ray tsika ty amin'ny plateau rehefa avy eo.
Thank you.